Raha tsy voalohanao zao de zao fa aloha avy tsikelikely raha zay ianao zay atao. Misy smartphone de azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Maova Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Visca, batterie mateza sy matanjaka. Visca, manomboka ny 32 ka hatramin'ny 200 ampère. Visca, hitanao amin'ny toerana rehetra. Visca, eto Tanà sy ny manodidina. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Dadabe. Miarahaba ary izy ity le e ato ohatrany misy hoe fana Ka iza ny teny? Za koa nisy niantso. Oy. Iza, aiza izany, aiza izany feo izany? Manao ahoana Teba? Zaho ity, izay tonga avy lavitra, nahoana no tsy izaho no manao azy ity? Ka za koa ary raha tonga eto ka ianao, fa aiza ianao izany e? Ity ambadika ity, izay tsisy resaka. Inona izao mitranga izao? Ah, tsisy inona fa zao e, ianao afaka mody haingana be tsy mila frais a, ndana aloha dia rahampitso indray. Eny ary, tsy izaho taloha izany, fa raha izaho taloha, rombo. Eh, eny ary, lasa izy. Eh, aleo izy mba rahampitso fa za Be kosa raha. zany aloha izy mba hiteny kely e. Ka samy hafa retsy ty ny olona afaka mandeha lavitra haingana be ohatr'azy. Ay. Eh, izy ange fanahy mitsidika. Sady mba isaorantsika ary izy amin'izao izy efa eny Mausolée zao. Inona indray, f'izy indray, mbola izy indray ve io e? Nandatsaka an'iny zavatra iny, iny le latsaka ao ambany latabatra. Eh, ka zao, iny zao atao. Za koa kaka iny zany ataony itsy zany. Miala tsiny re, misy olona tsy de salama. Fotsiny kibo mipadaka. Eh, zao le resaka atao e. Misy lohahevitra foana ity fa tsy hoe mitendrendry fatrany akory. Eh, dadabe nary an'ity. Eh, zao ho'a ny zavatra mba resahako e, amin'ity fiainantsika ankehitriny ity. Mandeha amin'iny lala-masaka iny ahako, mandeha miasa aty. Za moa tsy hoe miasa aty fa hoe farafahakeliny iny aho Dadabe zany nge an. avy eo ve mamangy zafikely miakatrakatra aty. Ah, raha mamangy zafikely aho tsy tonga dia aty ampovoan-tanàna fa tonga dia manaraka an'iny Sa i Gody le nampiantso tany anao? iny. Eh, eh, i Dala raha ho avy any avy eo fa Ay. alefany aloha aty ahako zany dia le Dala mbola mianary mivanana nary mivanana vanana ao ambany ao. Eh, zao aho e, mahita amin'iny sisin-dalana rehetra iny. Eh, hoe spécialiste, spécialiste peinture. Eh, mandalo kely indray ery kazokazo manga ery, spécialiste radiateur. De mandalo indray le radiateur amin'io zany tsy ary diso fanoratra. Eh, tonga ery akaikin'ny bassin indray aho. Mbola soupe spéciale zany atao hoe sopesialiste. Ah, ah, eh. Aoka aloha tsy tena mampime fa za. Eh, eo indray ny hoe ato indray spécialiste frigidaire. Hoe spécialiste frigidaire. Tonga ery akaikin'ny Malakama indray hoe spécialiste réparation ordinateur. Spécialiste daholo. Feno spécialiste Eh, ny tanàna. eh, tsara zay anaka, tsara. Maly moa nareo teto ndika sport hoe, sport hoe. Eh, ny fanatanjahantena dia mampatanjahantena le izy fa ny anarana anarana ihany. Fa ty hoe spécialiste. Zaho zao haka ohatra iray hoe spécialiste en peinture. Eo zany rangiahy io. Antsoina zany iza ny anarana spécialiste peinture ato? Eh Ra Christophe. Eh dia Ra Christophe spécialiste koa eh no izy le mpampiasa. Spécialiste dala mahay. Ekeko fa mahay izy. Mandoko izy mahay. Tsara mihitsy. Fa zao spécialiste ahoana ary? Hein? Iza zany no izy ianao no anontaniana azy hoe spécialiste ahoana? Amin'ny asa vita fotsiny dia aleo atao hoe mahay mandoko. Satria raha adika amin'ny teny malagasy le teny frantsay, aleo atao an'izay mihitsy zany no kampitandrokontsika, spécialiste hoe mahavaly ny fanontaniana rehetra sy ny olona rehetra momba an'io. Zay an. De eh, aza adino ndraika ny hoe manao hiran'i Abel Ratsimba amin'ny farany an. Zay, aza mba adino. Zay, aza mba adino an. Eh, De hoe spécialiste, ny spécialiste zany a, misy olona mahay be mijery azy io, de le olona mahay be miteny hoe tena spécialiste izy. Ary inona no zavatra mety ilaina koa ankoatra ny fahaizany amin'ny tamboanjo? Taratasy. Eo le fanompona taratasy zay mahavoatsika hatram'izay. Eritreretina fa niboritra ny tena izy. Noho izany ataovy hoe mahay fotsiny, satria nanjary tadiavin'olona aminao aiza ny taratasinao maha spécialiste anao. De ireo olo ireo, raha misy mahay indray zany a, de mahay momba ny fandokoana zany ireo olo ireo le milaza fa ianao spécialiste. Fa ireo le olona le mahay ireo atao hoe inona ny anarany? Expert. Ny expert zany no mijery ny spécialiste. Eve dadabe ty lalin-tsaina be ohatry. E zay nge nianatra tamin'ny école régionale, de aveo zay nianatra amin'ny école officielle, de aveo zay nianatra tamin'ny école normale. Zany rehetra zany, école régionale no eny ambanimbany, de aveo zany a amin'ny école officielle efa mba ambonimbony, de aveo école normale, école ianarany tsy de marary saina zany. Am'izao ny anarako grande école, école supérieure, école forte, école super glue, tsy hita tsony zay anaovana rehetra. Fa misy école super glue zany koa? Ele amidy amin'ny tsena le vao mipetaka de miraikitra reny. Taiza teo no nijanona fa korotantena am'ty le resa-bola? Ah hoe de l'expert ndray, fa iza ndray ara no milaza fa expert io hoy ianao? Iza ndray? Ny dictionnaire zay no manahirana. Iza no hitsaran'iza ilaza fa tena mahay, ary iza no tena mahay ho tsarainy zay tena mahita? Aoka ny asa no tena ho jerena. Fa raha ny vava iny ndray politika ndray, politika ny naman'le zalahy le teo lasa nitsoky ty. De zay ny resahako hoe aleo hoe mahay, de rehefa hita fa mahay a, de anjara ny fiarahamonina. Ka zay ny olana eto amitsika anie. Tsy mitory tsisy porofo ve zany, ry dadabe? Karazany mihitsy, ohatrohatran'izay. Raha ohatra tena mahay le olona iray a, de ny atao hoe olona iray tena mahay a, ny bouche à oreille no iverenanay azonao zany zay. Ka ny eny an-tanimboanjo a, be olona mandoko foana angeo amy raha Christophe ao e, fa tsisy dikany anoratany hoe spécialiste zay. Aleo aza tsy asiana ninina fa hoe mpandoko. Fa de feno. Masintona olona ndray. Zao lazaiko anao, mahasintona olona hoy ianao io, ampiasao amy fomba hafa fa aza mampiasa an'io. Ny any eny manerikiry ahy de zao: maninona raha ampiasaina le teny malagasy atao hoe mahay, spécialiste, spécialiste nahirana zany zay a. Zay ny mba resaka mba ataoko eto hoe ny spécialiste tsarain'ny expert, ny expert mbola tsarain'ny lalàna, ny lalàna mbola Hoanandray zany tsarainy le mpanakanto le spécialiste. Reny ndray anaram-bositra e. Zay a, de ataoko le hira mba manana anazy fa lava loatra. Izay rehetra tojo ahy namelona fatsiarovana anao, izay rehetra nolalovako mampatsiahy rony lasantsika, izay rehetra nifanena tamiko nafahatsiarovana ny foko kosa tanatiko tao mahatsiaro torova-pahatsiarovana iany nataoko ny anatino tsy atsiaronao intsony isa ny alokao anefa to manjoy manara hatrany ataoko na ny fanadino reny lasatsika rehetra ireny, ny foko kosa tanatiko tao nangolingoly torofa pahatsiarovana e nankala e jangobo aminao. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora. Francis Thibault. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy. Izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play. Achetez et vendez comme jamais auparavant. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergie.com. Miarahaba antsika. Salama daholo. Ie, fa miarahaba antsika rehetra ihany koa. Mandeha rangahy le andro efa 23 saty androany, efa 23 ny volana novambra. E, manakaiky ny adin'ny dadabe nary teo le hoe manao ahoana ny firy taona moa izy sy sisa. Fa mahay mihira koa le dadabe nary. Mihinana pecto ihany. Ka izy havan-dry zareo i Abela sy ry Fara. Ay. E, fa tia mihira koa izy fa ohatra saro-kenatra be ohatra ny raha ohatra ny baininy be. Fa tena tonga dia hainy mihitsy le izy. Aloha mbola mba hitaditady pecto fa ohatra ny e, mbola vasavasa kely ihany ny ato an-tenda. Fa dia tena hoe tsy hoe akory hoe dia mifankahery tsika mianakavy fa betsaka tokoa ny tratran'le sery sy le gripa tamin'ny faran'ny herinandro iny, dia misy mifamindra moa dia mitohy amin'izao aloha. Amin'ny ankapobeny izany tsy asiana resaka lava be fa tonga dia ataovy izay hampatanjaka ny tena, ataovy izay hampatanjaka ny ambany. Misy olona miresaka tamiko miresaka hira tamin'ny asabotsy dia hoy izy aho mantsy azy hoe ny vatana ambany ihany no tena atao matanjaka dia manaraka ho azy ny feo ao, fa raha ohatra ny feo eritreretinao fa tena mafy kanefa vatanao ambany tsy manaraka dia tonga dia efa marary koa ny feonao rehefa avy eo raha vao mihira kelikely ianao dia tonga dia kasoka, satria kaso-peo ao anelanelan'ny 17 taona sy ny 30 taona ianao no mety ho kaso-peo, fa rehefa ankoatran'izay ianao rehefa mafy tsara ny corde vocale anao zany tonga dia maraka foana, na mihira ambony be anao na mihira ambany be zany dia ny gamme anao zany tokony misy hoe 8 octave, 9 octave zany tonga dia maraka anao dia mandefa mitendry ny mozika zany dia tonga dia rehefa zatra ianao tonga dia mitery fa diso le bandy tonga dia fantatrao iny, raha vao mitery le bandy ka tsy fa diso le hira ataonao zany nefa hira Salomon tokony ataonao dia tonga dia ozy anao hoe diso zany. Ary ela. Anao zao. Anao zao. Ah, zany hoe Mazava zeny. Ah, eh. Ah, misy atao hoe incroyable talent tamin'ny tapa-bolana. Dia misy bandy mpanao rap tao. Dia ny champion du monde zany aloha ny fahalalako azy aloha raha tena olona actif amin'ny hira dia Eminem aloha ny tena rapide zany. Ny Tena atao hoe rapide be iny. débit en mitraillette zany. Azonareo? Tarika Johary manao le ora metimety, raha metimety manan-kavana, metimety manan-kavana, manamboana taratasy, manombana mandrakena matano mampita fina, samy mitady ny manan-kavana e, fiara! Ora metimety, raha metimety manam-piara, metimety manam-piara, manam-piara, metara, manam-piara, mahita vadina, manam-piara, mahita tsara, samy mitady ny manam-piara e, basy! Ora metimety manam-basy, manam-basy, manan-kery, manan-kery, manam-tany, manam-panjakana, manan-tsoro, manan-kavana, e! Mitraillette ny fiantso an'izany, zany e. Fa mila fanazaran-tena kely ihany zany. Dia le bandy nanao mitraillette tamin'ny incroyable talent io ho an'izay nijery dia nahavita ny teny voambolana na mot 545 tao anatin'ny 1 minitra. Nga? E, ato ny sarin'le izy moa zany a, fa tsy sary vidéo no nalaiko moa zany fa sary photo a, fa misy atao hoe prompteur zany na misy tableau mamoaka an'le zavatra vakiny, de lasa am'izay mitraillette ny fiantso azy. Torateny fianakaviana rehefa tonga dodo io zao ohatra zany ty zao fisaorana avy any amin'ny rarolahy zao ty a. Torateny fianakaviana Andriamanitra Bruno tenako misaotra antsika rehetra zany dodo miaraka tamin'ny fianakaviana, misaotra Andriamanitra noho ny famodiamana ratsy zao ny anazy zany misy manao ny zavatra atao alaina feo le bandy manao le mitraillette de alefa miadana avy ato amin'ny famakiana amin'ny logiciel zany fa mazava ry reto le voambolana. Mazava Ny nitarika zay. Johary zao a, Latsaka mihitsy. ny nitarika Johary zao hoe metimety ny manan-kavana zao le ataony iny ataonay mitraillette iny rehefa le any amin'ny fotoana any ambony sehatra zany, fa metimety ny manan-kavana efa tany amin'ny 20 taona zany nanomboka nataonay de mihainay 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 ihany, ohatra le zavatra le notantaraiko teo le tamin'ny voalohany teo le tamin'ny zavona ndray fitenenana voalohany zao a, le resaka hoe arerahan'ny feo le nresako haingana be teo, ny fihetsiky ny atidoha mandeha mandamina an'le fehezanteny avoaka eto amin'ny vava eo ihany a, fa ny vavanao miteny zavatra ahafahan'ny olona raha tena mihaino tsara hoe voateny tsara daholo ny teny rehetra zay le fahaizana mitifitra mitraillette. Le izy koa raha ohatra misy miteny alaina hono stylo aloha de manao fanazarana zany. Eny, de atao Lucette amin'ny Botralahy vava. spécialiste an'iny. Ein, de hoe Fa am'izay iny zany tsy mandisindiso. Ya, eh. Iny samy hafa nge zany, misy nge zany olona zao miresaka zao a, ohatra hoe. Iza le vao hitako tamin'ny télé miteny izy, de raha ohatra misy olona miteny ohatr'izany mihitsy. Za zao misy olona tena akaiky ahy mihitsy a, tsy mpiandrivotra aloha izy, fa raha zany tonga de raha vao miresaka izy, tsy fantatra inona. Inona? Tsy fantatrao satria ny vava, ny lela, hainareo ny mahatonga ny olona badalela. Badalela zany ohatrany hoe Larissa zao badalela. Badalela. Le badalela ohatrany Tsy miroule neninay R ny akory izy. Neninay zao badalela, miroule R nge raha ny tena izy tokony hoe r roulant. Hein? Fa ny r tsy miroule R, fa ny r mikasokera. Mikasokera ny Larissa zao, mikasokera sa inona izy zany? Misy zao le manaiky fa tsy mahateny tsara de équerre. Hein? Rangotra. Fa ny mahatonga ny olona badalela, azavaina tsara io, ny lela, hein? Hainareo tsara tamin'ny vavalatsaka, hein? Tsy mahalelaka, tsy mahalelaka ny oroko io. Ny ahy ity. Misy maharaka fa ny manao ny anao. Fotsifotsy be ny amin'le donaty teo. Sa manao izatra nanao hafahafa nga teo, ny telina lakire indray a. Marary. Ay ve ah. Hoe le Ny donaty lela matoa badalela le olona zany azonareo, de fohy, somary fohy. Fohy. Mihoatra amin'ny andavanandrom-piainan'ny olona rehetra ny lelan'le olona. Zay no mahatonga ny hoe raha oviana ianareo no, satria rehefa te hanapaika an'le lela izy miteny an'le hoe raha oviana ianareo no a, de ny any amin'ny lanilany no mipaika an'io, de raha oviana ianareo Fohy no. Na lava loatra? Lava loatra koa ve? Ah, ny lava loatra koa lasa mireo ve? Lasa midona foana le Midona. izy. Lasa midona foana zany le foto-dela mihitsy no midona any. Any eny e, mifankatia aminao sambatra ihany. Fa Ane, am'izay. Fa ny olana kely amin'le izy fotsiny, manepitra. Manepitra. Manepitra rehefa tena le Lefa tena le hanina reny, fa sasany indray misy miteny. Hoe ianao lavalela be zany ianao raha ny fahalalanao azy, satria ohatra ahako zany aloha taloha badalela e, miverina amin'ny sujet hafa tsika rehefa zany anao reo taloha raha manareo nareo reo, fa isaorako ihany le ray aman-dreny aloha nesorina ny ahy le badalela zany, hoe nampanaovina fanazarantena be ako na rr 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 rr, de lasa afaka miresaka tsotra normal ako, tsy maninona zany. Nanahaka ny neninay aho zany, satria ny neninay badalela r, izy mirahavavy avy badalela. De miverina tsika am'le lohahevitra le teo zany, hoe ny ankehitriny dia lasa ny hita maso ilazana olona iray no betsaka, le spécialiste nyresahany dadabe anary teo, fa tsy tena ilaina amiko ny firesahana zavatra anankiray miteny ohatra hoe spécialiste. Raha zay teny zay a, ny spécialiste raha miteny hoe mahay ianao amin'ny teny gasy zany, eo am'le affiche epetako am'le hoe mahay mandoko, tsy spécialiste ny dikan'le mahay. Ny tena atao hoe spécialiste manko, maka an'le teny frantsay zany tsika hoe spécialiste, ny spécialiste de tena izy no mahavaly ny fanontaniana rehetra. Fa raha misy bandy spécialiste na peinture eny amin'ireny lalana rehetra le antsika ireny, na treny Akazomanga, treny Akasina, treny 67, hatrany afaka Tanjombato sy ny sisa, misy fanontaniana roa fotsiny ny apetrako aminy tsy voavaliny, de tsy spécialiste izy momba ny fandokoana fiarakodia. Ka zany hoe mieritreritra raha ohatra hoe entina hisintomana olona le izy, de tsy maintsy apetaka zay. Zay zany a. Mahay lay mandoko, madilana. Mahay miteny. Zay zany le madilana anisan'ny resahako, fa za kory tsy teny ho vay daholo de zao. Vay daholo. Tsy madilana zay a, ka ataoko loha hevitra. Madilana zay ka ataoko loha hevitra. Ny antony de satria rehefa tena mahita ny tena atao hoe spécialiste entre guillemets ianao amin'ny peinture na carrosserie na automobile, peinture na automobile, fandokoana, de hoy izy ianao hoe mahay izy, antaninao ny momba ny zavatra nataony, ty ny loko, ty rehefa zao. Fa saingy kosa nefa ny zava-misy ankapobeny de zao, misy Malagasy tena mendrika ny omena an'le anarana hoe spécialiste. Misy aloha e. Misy a. Misy mihitsy. Fa ny atao hoe spécialisation tsy inona raha ny tokony ho izy zany, de tokony mampiasa ny fomba nianarana ahafahana mahazo karazana brevet na ohatra hoe diplôme. Spécialiste hafa, ny don hafa. Ny don a. Samy mifangaro de Don. samy misy an'izay de Ah, nampiana fahaizana le Zao- izy, hoe namafisina zao ny zao ny Talenta don kokoa ngamba ny Larissa. Don, ding dong, ding dong, Don. de am'le don iny ianao niteraka zany, rehefa ding ianao zany, Don ding ianao de ohatran'ny foana mitapy kely ianao ve? satria ny lakolosy no mamelona ny resaka olona tena ding dong, ding dong, Dong. fa reo am'le ding ianao Dong. niteraka Ding. Ding. Mora tsy de salama, somary ratsiratsy saina, adaladala, fa rehefa eo am'le dong ianao niteraka de misy don ianao. Ny don a dia karazana talenta. Ary hainareo tsara misoratra masina fa misy ny atao hoe talenta. Fa ny talenta tamin'izany tsy io talenta le resahantsika io, fa ohatran'ny karazana vola, karazana zavatra symbolique omena hoe ampiasao ty. Tsy hay na nisy magie koa tamin'izany hoe ampiasainao Tsy hoe ny don dia voalohany indrindra aloha avy any amin'ny ray aman-dreninao izy aloha. Izany hoe zavatra nanahaka avy any amin'ny ray aman-dreny. Ity zavatra anankiray efa nomeko ohatra teto foana, nana namana izay nianatra teny Ankatso, raha mihaino izy tonga dia fantany hoe izy no resahana. Nianatra polytechnique ilay lehilahy ary nianatra science ilay vehivavy. Ary tamin'ny fotoana nitorotoronan-dry zareo ny zanany dia manao examen, ary hainareo tsara ny examen polytechnique izany fa mandritra ny 48 ora anateram-bary. Rehefa reradreraka avy any angamba ingahy le école d'ingénieur dia mety mitorotoroana le zaza ohatr'izany. Dia rehefa bevoka indray dia manao examen indray le vehivavy. Torotoroana tamin'ny Ao anatin'ny fanahy masina. révision mihitsy le vehivavy niteraka. Fa le bandy kely rehefa avy eo tena surdoué. Don zany iny. Don avy amin'ny zavatra tsy ho voazavako raha izaho satria science zany a. Nahazo an'ilay iny le atidoha iny ilay spermatozoïde sy le ovule tao anatin'ilay zaza nitorotoroana dia rehefa eo anaty kibo ilay zaza mbola miboso le mamany a, fa tena misy ary ho an'ireo le manao mozika mahafantatra an'izany mihitsy a, fa raha ampihainoana mozika eo anaty kibo ny zaza a, dia miheno mozika foana le ray aman-dreniny a, dia mety mihira koa le mamany amin'izy bevoka. Ny anatin'ny tarika anay zao misy ohatran'izany a. Fa io zaza io tonga de do ré mi fa sol la, vao mitomany vao teraka fotsiny io de efa fa dièse. Fa dièse. Hitanao? Fa dièse mihitsy. Ketraka taloha zany. Hay ve? Ary vao teraka io fa dièse ny ranomasony io. Mbola tsy henoko indray zany. Ah, misy Alohan'ny mineur kely. hidiranao anaty Misy mineur kely. Ny indray antsa hono lahy. Ah, firy? Sao de alefaso lahy sa? Lahy zany? Lahy. Raha ohatra ka lahy, ary raha vavy ity? Larissa. Ah, firy hertz zany Rissa? De zay le don zay anefa. Kapoky aloha le mamasina. Zay. Ay, rehefa avy eo. Iatoan'ny Shell ny fiainanao mandritry ny herintaona. Karama herintaona ho anareo mivady, hofantrano herintaona, solika herintaona, écolage herintaona ho an'ny zanakareo, jiro sy rano herintaona, fiahiana ara-pahasalamana herintaona ary fiantsenana maimaim-poana amin'ny grande surface mandritry ny herintaona. Omen'ny Shell maimaim-poana avokoa izany rehetra izany mandritry ny taona 2022. Manjifa solika 5000 ariary amin'ny alalan'ny carte Shell na Visa ary arak'izay ao anaty vata ny tapakila misy ny anaranao sy laharana findainao ho fandraisana anjara amin'ny fisarihana. Ny fepetry ny tolotra dia hitanao amin'ny www.shell.mg. Les idées ont besoin d'énergie pour grandir. C'est pourquoi Total Energy lance le challenge Start-upper de l'année. Tentez de gagner une dotation financière, une visibilité médiatique et un accompagnement personnalisé pour votre projet. Un jury local récompensera le meilleur projet de création d'entreprise, la meilleure start-up de moins de 3 ans et la meilleure entrepreneuse. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses dans votre pays? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergy.com. Salut l'ami! À me voir comme ça, on pourrait croire que je suis un pro de la construction. Pourtant, je n'y connaissais pas grand-chose. Mais en passant chez Sanifer, j'ai été si bien conseillé que j'ai l'impression d'être devenu un vrai pro. Plus besoin de chercher ailleurs. Chez Sanifer, le choix est vaste et nos produits sont tellement diversifiés. Pas toujours évident de choisir le produit le mieux adapté à ses projets de construction ou de rénovation. C'est pourquoi nos vendeurs métiers sont là pour vous conseiller et vous accompagner tout au long de votre projet et quel que soit votre budget, que vous soyez professionnel ou particulier. Venez chez Sanifer, nous avons un vrai savoir-faire. Commandez aussi sur www.sanifer.mg. Sanifer, le meilleur. Et les prix augmentent tout le temps. Mais où est-ce qu'on peut encore trouver des prix bas en ce moment? Tibo, Tibo, Tibo vous ouvre ses portes avec des prix hyper bas toute l'année. Particulier, Kibo. Professionnel, Kibo. Revendeur, Kibo. Vos courses au quotidien, trouvez-les chez Kibo. Plusieurs marques disponibles avec des milliers d'articles au choix. Vous ne pouvez pas venir chez Kibo? Kibo peut venir à vous. Commandez en ligne sur www.kibo.mg et Kibo s'occupe de la livraison. Kibo, Moulin Babi, près de Sanifer. Soyez malins, les mêmes courses à prix plus bas. Kibo, je gagne gros. J'ai 15 secondes pour vous dire comment acheter, vendre, livrer vos produits facilement, se faire livrer à Tana ou en province. C'est bientôt Noël. Un vide-dressing ou un vide-grenier s'impose. Mieux encore, votre boutique en ligne super visible par tous. Aruna, téléchargeable sur Google Play. Achetez et vendez comme jamais auparavant. Vous êtes lycéen, étudiant, parent, vous souhaitez partir étudier ou envoyer votre enfant étudier en France, vous aimeriez avoir des conseils et des informations. Campus France Madagascar organise le Salon des études en France, jeudi 25 novembre de 8h30 à 17h à l'Institut français de Madagascar à Analakely. Au programme, informations sur les procédures, conférences, découverte des filières, orientation express, tests de niveau et simulation d'entretien gratuits. Rencontrez des établissements réputés et découvrez les programmes d'échange en France. Venez nombreux, l'entrée est gratuite. Retrouvons-nous le jeudi 25 novembre à l'Institut français de Madagascar, avenue de l'Indépendance à Analakely. Sady mihinana Farilac amoneno. Fa loatra fa hihinana Farilac hono izy raha tsy azonareo e. Efa miteny sady ny zanako sady mitombo tsara no miamatsilo saina isan'andro. Vao afaka ny sakafo izy dia Farilac no nomeko azy ary tena nanampy azy satria sady be otrikaina no azo antoka. Manampy ahy ihany koa izany no Farilac mora karakaraina. Efa ho 50 taona izao i Farilac no eo anilan'ny reny sy ny zaza malagasy. Ho lovain'ny taranaka fara mandimby. Saotra Farilac. Farilac mitombo am-pifaliana. Misy amin'ny tsirony vanille sy banane. Tonga indray ny collection vaovao Gasy Stylé atolotry Aigle d'Or atsika. Novolavolain'ilay styliste feno talenta Sarika Ra. Fanentana am-paosika, gasigasy tsara. Misy modely maro isafidianana, vita amin'ny hoditra 100%. Efa hitanao manerana ny magazay Aigle d'Or mahazatra anao. Ary ao tsy tapaka ihany koa ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar e! Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Kumba kumba lama itenao, sazavaleralano, fatapakamenarano, isaroatelo. Koba henakondro. Koba hena fraise. Koba be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Koba 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Sous les hauts parrainages de Monsieur le député Indra Sivahiny et Madame le directeur général de l'ONAPI, Andrianarivo Lalaina Priscilla, RML Event vous présente Élection Tsaratanàna Madagascar en Allemagne le 26 novembre 2021 au Centre d'Hôtel Antanimora à partir de 19h avec Stéphanie, Mike MC et Julie. Toi et moi. Buffet à volonté, partenaire média, Dreaming, RDJ, partenaire officiel, Fly Technologies. Les billets sont disponibles au Saint-El Hotel Antanimora. Ary efa matsiro be zany fety ato zany a! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoho lahim-bohitra! Fa crevette koa no tena masaka a! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy akisana ry ianao fa tsy omby solo ny toerana! Tsy le zay koa rangamba te style. Plan nouille matsiro salone ihany ho tena norme na tsiro akoho na crevette na legioma na omby mety aminao tsara ry nouille matsiro salone rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be nouille matsiro. Tena misy! Blue Christmas miaraka amin'ny Tecno ny faha-20 ny volana novambra 2021 ka hatramin'ny faha-8 ny volana janoary 2022. Mividiana smartphone toy ny Spark 7 série, Spark Go, Pop 5 série izay amin'ny vidiny manomboka amin'ny 285 000 ariary ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety azahoana moto télé écran plat 43 pouces iray ary subwoofer anankiroa. Tsy izay ihany fa sady mahazo cadeau fahatsiarovana toy ny power bank, gourde, sac banane na bloc-note avy amin'ny Tecno ihany koa ianao amin'ny smartphone izay tsy vainao. Ka manatona haingana ary eny amin'ny shop Tecno akaiky anao fa fizarana tsy misy ohatr'ity. Tecno, expect more. Sous le haut patronage du ministre de l'Enseignement technique et de la formation professionnelle, sous le parrainage du gouverneur d'Analamanga, la direction régionale de l'enseignement technique et de la formation professionnelle d'Analamanga vous invite au Salon des métiers et de la formation professionnelle avec les établissements techniques et professionnels agréés par l'État le 25, 26, 27 novembre au lycée technique professionnel d'Alarobia, partenaire officiel Scoop Institute, partenaire Antis, CM Business School, entrée gratuite. Omenay raiso ny fiovana. Baobab Plus no anome anao izany. Baobab Plus no anome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone natolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana, mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao de zao fa aloavy tsikelikely raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Eh, tu sais quoi? J'ai trouvé un pneu formidable à prix raisonnable. Ben, je ne savais pas, vraiment. C'est que tu ne connais pas Nankang. Nankang, c'est fiable, solide et durable. Nankang, il y en a pour toutes les gammes. Voitures de tourisme, 4x4, véhicules utilitaires, moto, scooter, taxi-B, camion et même pour les compétitions. En plus, c'est un pneu qu'on trouve chez tous les revendeurs sérieux à Madagascar. Vous méritez le Nankang. Canal Plus, n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Lero! Efa misokatra ny toerana fanaovana vaksiny miaro amin'ny coronavirus. Manaova vaksiny amin'ny toerana akaiky anao indrindra na antsoy ny 910. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Amin'ny 8 ora katroka eto amin'ny RDJ 96.6. Manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ny 23 novambra 2021 ity. Ny pejin'ny sosialy no ndeha hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'izao maraina izao manoloana ny fiparitahan'ny taratasy milaza fa mbola tsy voalohan'ny fanjakana ny vola tokony hanamboarana ny kianjan'ny Barea etsy Mahamasina dia nitondra fanazavana omaly sekreteram-panjakana misahana ny tanàna vaovao Andriamatoa Gérard Andriamanohisoa fa ka tamin'izany no nanambarany fa vola mitentina 6 tapitrisa dolara sisa no tsy voalohan'ny fanjakana fa tsy iny 17 tapitrisa dolara iniana aparitaka eny rehetra iny. Izay 6 tapitrisa dolara izay dia misanda amin'ny 7.99% sisa ny asa tsy vita ka toy ny asam-panjakana rehetra rehefa vita tanteraka ny asa vao aloa ny ambim-bola. Kianjan'i Barea moa izay kasaina ho vita amin'ny faha-30 ny volana novambra ho avy izao. Eo amin'ny pejin'ny politika, anio no hanomboka ny fivoriambe an-tampon'ny Comesa andiany faha-11 izay handraisan'ireo filoham-panjakana sy filoham-pirenena anjara. Ho feno tanteraka ny fandaharam-potoanan'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara amin'izao fiatrehana ny fivoriana any Le Caire Egypte izao satria dia amin'ny mandritrin'izany no hanatontosana ny famindram-pitantanana eo amin'ny filohan'ny Repoblika Andry Nirina Rajoelina izay filoham-perinasa nitondra ny fivorian'ireo filoham-pirenena teo amin'ny Comesa amin'ny filoha Ejipsiana Abdel Fattah al-Sissi izay handimby azy. Tontolon'ny fahasalamana, ho fiomanana sahady amin'izao mety ho fiakaran'ny tahan'ny olona hitondra ny tsimokaretina coronavirus na manoloana ny mety ho fiparitahan'ny valan'aretina coronavirus indray dia nanao fanambarana omaly ny filohan'ny holafitry ny farmasianina fa efa nametraka stock de sécurité. Tamin'izany no nanambarany fa dia mba tsy hisian'ny tandrevaka intsony toy ny teo aloha dia izay no antony nametrahana ity stock de sécurité ity amin'ny fanafody rehetra ilaina entina hiady amin'izany covid 19 izany. Hijanona eo amin'izay tontolon'ny fahasalamana izay hatrany isika, mitohy ny ady atao amin'ity coronavirus ity ka ho avy eto Madagasikara amin'ny zoma izao indray ny fatrana vaksiny mitentina 400 amin'ilay vaksiny Pfizer hanampy ireo efa misy eto an-toerana izay entina hiady amin'izany covid 19 izany. Hamaranantsika ny resaka fahasalamana dia ho fiadiana amin'ny fiparitahan'ny valan'aretina coronavirus dia manamafy sy mampatsiahy ny préfet de police n'Antananarivo fa dia hohenjanina indray ny fepetra mahakasika izany ady atao amin'ny covid 19 izany. Tamin'izany indrindra no hanentanan'ny maro hitondra ny masque amin'ireny toerana tena be vahoaka ireny, torak'izany ihany koa. Ny toerana izay miditra any anatin'ireny biraom-panjakana na birao ireny, ireny tsenam-barotra lehibe ireny na ilay antsointsika hoe grande surface, any amin'ny toeram-pivavahana. Ho any amin'ireny fitateram-bahoaka ireny kosa dia ho hentitra ny fisavana manomboka izao, indrindra fa ny isan'ny seza ampiasaina any anatin'ireny fiara fitateram-bahoaka ireny mba entina indrindra hiadivana amin'izany fiparitahan'ny valan'aretina Covid 19 izany. Tontolon'ny toekarena, Ho famaranana ny fankalazana ny faha-100 taonan'ny Antenimieran'ny Varotra sy ny Indostria dia hisy ny fanatontosana an'ilay atao hoe Salon de la Créativité Vaotra andiany fahavalo ity hotontosaina ny faha-24 ka hatramin'ny faha-27 ny volana novambra ity. Hetsika ara-barotra, ara-toekarena ary ara-pamoronana izay atao etsy amin'ny kianjan'ny Malacam. Ny tanjona moa dia hanohanana ireo orinasa salantsalany sy madinika eto Analamanga sy ny manerana ny Nosy mihitsy mba hahafahan'izy ireo mivoatra hatrany. Pejin'ny fanatanjahantena maranantsika ny fampahalalam-baovao amin'izao maraina izao. Hotontosaina ny fahatelo ny volana desambra izao etsy amin'ny ery amin'ny ery Andotapenaka ery ny fizarana ireo amboara ho an'ny mpilalao mendrika rehetra nandritra ny Opel na ny Orange Pro League taona 2020, 2021. Maro be ireo mpilalao mendrika ho tsongaraina amin'izany ary misy ny fandraisana fandraisan'anjaran'ny mpifidy amin'ny hoe iza no mpilalao mendrika, iza no mpilalao tokony hahazo izany amboara izany. Ny mpanao gazety eto anivon'ny RDJ moa dia isan'ny mandray anjara amin'izany fifidianana ny mpilalao mendriky ny taona 2021 amin'ny Orange Pro League izany. Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. I Antsa no tetsy amin'ny tantsoroka teknika, Mpandriakamo Marandriana aby kosa no nanolotra izany ho anareo. Manasa antsika hatrany hanjohy tsy tapaka ny fandaharana Rivotra raha vao izao ianao vao mandray ny RDJ 96.6. Mametraka ny veloma mandra-piresaka tompokolahy sy tompokovavy. Ody ô, misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakotomamonjy. Raha naninona no nidiran'ny rivotra? Ah, sady miarahaba manome voninahitra no miarahaba tsy maty fo aman'aina. Salama Dada. Ah, tsika hoa tsy ohatranahy manokana miresaka tony ohatran'ny tian'i Mahamasina ny sinoa sy ny fanjakana sy ny sisa. Tsy hoe cas d'école isak'izay mitranga ny zavatra. Ohatra zao zao za mahita ny fanambarana ataon'ny minisitry ny fitsarana hoe mampime ihany le hoe 22 le mpigadra tsy hita tsy fantatra avy aiza nanjavona anaty lavaka sy ny sisa. Fa ilaina ihany ny manao an'ilay hoe cas d'école. Cas d'école manko aloha hazavaina kely ho antsika mpihaino a, misy zavatra mitranga anankiray dia raisina ho ohatra foana iny raha vao mitranga ny zavatra mitovy. Fa ity izao mampime ity fa dia miandry ny gazety tsy mpomba aloha sy ny gazety mpomba indray a, ao anatin'ny famoahana ny vaovao momba ny hoe kianjan'i Mahamasina. Ny ma- ny zavatra mahaliana resahana ao anatin'ilay izy a, manirikiry ara-lohahevitra. Averiko tsara a. Ny zavatra mahaliana tiana ho resahana ao anatin'io adihevitra io dia manirikiry ara-lohahevitra satria io a mitovy amin'ny bourse-n'ny mpianatra mitokona. Mitovy io a. Satria ny fomba amakinana ny interprétation stricto sensu d'un contrat dia na ny avocat faran'izay avo lenta eto ambony tany mahay mamadibadika an'io foana mankato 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 io a rehefa mitranga ny tsy fanarahana anatin'ny resaka. Ity izany zao zao ny gazety eto ambany masonay dia tsy apotrako loza. Eto ambony milaza fa mitaky ny volany ny sinoa 17 tapitrisa ilay izy a. Dia eto miteny ny tompon'andraikitra 17 tapitrisa. Tsy ho ariary mihitsy. Dola ke vola e. Do vola. Dia eto ambany hoe 6 tapitrisa dolara sisa tsy volan'ny fanjakana. Iny izany amin'ny maha olombelona antsika aloha satria mbola tsy hahita an'izany vola izany na ho faty vao lasa taolana fasika ary. Fa vola kirakirain'ny any amin'ny avo lenta foana zany chiffre zany. Ry Cristiano Ronaldo mitovitovy vola mitovy zany. Mitovitovy mihitsy. 6 tapitrisa dolara sisa. Ny dikan'le fifamaliana ara-serasera zany zao de hoe ry be menomenona, ry sinoa very entana, ny anay marina ihany, ry diso, ry zao. Fa ny tena marina aloha Io dia tsy mahay manao kajy. Fa ny tena zava-misy aloha dia eo ny bandy akama no mikirakira ny vaovao a. Misy aloha taratasy nataon'ilay sinoa e. Ie. Dia avy eo misy ny fanjakana Tsy zany le misy mamaly avy contrat hatrany. Fa amiko ny olana fototra ao anatin'io dia izao, tsy tokony mipoitra tety amason'ny vahoaka akory io olana rehetra Zavatra ohatr'izao. Zay. Tsy tokony hoe ary ambadiky ny rideau zany io ry bandy akama sa Lasa problème mitovy reto lasa manasa salamlava io de mandeha hoe raha tsy vola resaka vola mivoaka raha tsy efa vita, bon, d'accord sur le principe. Mazava zay ny Verenana kely fotsiny zany ny mamerina ny araba tompolahy sy tompolahy. Remise en contexte. Verenana Ahoana moa le kely. hoe ampanaraka omby vositra? Za koa aloha mampiomehy ahy, tena marina e. Ampanaraka omby Fa laisany efa nahita coton taingina osy. Ah, ampanaraka omby vositra hono Fa anie. laisany efa nahita coton Ampanaraka omby taingina vositra. osy. Ka mitovitovy Miezaka. loko, mitovitovy loko. Miezaka ihany fa tsy mahavanona. Osy. Osy ka osy. Le izy a, tena Osy tany efa mahavariana hita. anahy kosa aloha e. Osy. Tena mahavariana mihitsy aloha, tena za tsy miditra resaka politika mihitsy a, fa ny ahy zavatra lojika no teneniko. Ampanaraka omby vositra, hanondrana rano. Tena za. De mifona aho e, mifona mihitsy aho. Mba lojika taiza ary zany? Ah, le za esory. Ah? Le Le za za esorina. Esory. Eny, ah, eo, mpandeha. Ah, za hoa, za rehefa miteny za reto, za tsy miditra politika, tsy miditra tsy ninona zany, sady tsy mahay any, tsy menatra, oh, ndray no tsy mahay mihitsy e. De fa zavatra lojika le izy. Ahoana re zany moa e? Tena mba eritrereto anatin'ny saina fotsiny. Omby vositra, zany hoe bœuf castré. Ampanarahana. Apelaka zany. Omby vositra. Omby vositra. Zany Tsy mba olona mba Aiza ato amin'ity gazety ity zany omby vositra zany? Omby vositra ny teny. Misy hoe Foto-kena, badalela, de misy le hoe miroule air a. Tsy badalela no miroule air a, fa badalela no manao an'le Eo manko le hoe loin de nous, loin de moi. Hein, ça. L'idée de polémiquer sy ny resaka samihafa sy ny sisa, fa zao e. Madagasikara ô, ny zavatra mitranga rehetra sy ny olana rehetra mitranga rehetra amin'ny ankapobeny e, mahaiza mametraka ny tenanareo tompon'andraikitra any amin'ny tena matanjaka sy mijoro, tonga de sady solvable tsika no bon payeur nareo, no régulier tsara, ny digitalisation ataovy haingana be, de amin'ny herintaona any amin'ny volana hidiran'ny ankizy handray bourse, any amin'ny herintaona ahavitan'ny sinoa ny vieta nataony, any amin'ny herintaona ahavitan'ny lalana rehetra zay tsy akana 19 fa zay nanao azy no mba hoe omena sitraka. De mba eto tsika mba miara-mirevy an'izay zavatra mitranga rehetra e. Fa inona ny zavatra mitranga amin'izao? Mifanasa lamba mason'olona foana ny seraserantsika ankehitriny. Ary matetika ny zavatra mitranga dia ity, vao misy miteny a, dia misy mamaly, dia misy mamaly a, dia mamaly a, dia mifarana amina conférence de presse a, dia ny fiantsoana gazety, fiantsoana mpanao gazety koa misy mbola afaka vahana koa, misy antsoina, misy tsy antsoina, dia avy eo misy zavatra tokony ho resahana kitsirano, somary mialala zigla foana nefany a, amiko koa zany no nahatonga anah anisan'ny fitondrana mifampitohy rehetra. Alice Rakoto, tsy haiko nareo raha ohatranah fa za ty tena misy fotoana tena very mihitsy hoe inona ihany ary ny tena fandehan'ny misy ty. Tokony makary havia sa makary havanana sa makaiza? Ah, aleo makary amin'ny Aremalte. Tsika lesa tena mahay mazimazia anaty kapoaka. Tena miracle daholo Ny lafiny rehetra io fa tsy hoe resaka politika ihany e, fa na sosialy na kolontsaina tsy hita tena inona zany tena marina. Tena feno spécialiste rangahy eto amin'ny tanàna. Inona io? Spécialiste Ny olona very le olona e. Ny olona tena mahay a. Zany ry Larissa. Tsy misehoseho zany. Be dia be izy a. Firy moa zany ohatran'ny hoe resaka fiara, firy ny olona milaza mahay diagnostic. Fa le tena mahay a, tsy misehoseho zany fa ohatran'ny Fa hoe misy koa manana réputation fa kay diagnostic ny ainy. Ohatran'ny hoe ino moa zany e? Bouche à oreille hono ny filazana zany. Tsy lian-tsofina. Tsy lian-tsofina. Parasy-tsofina akory ity zany. Tsy lian-tsofina no Fa ahafantarana hoe lian-tsofina. itsy le olona. Hoe Godard le izy. Fa tsy le vidéo anticipé akory e. Ah. Ty a. Oh, ato misy vidéo dia mandoa vola kely io. Mandoa vola kely Za koa dia io. miarahaba fotsiny ry be mba tsy karako hoe hay moa izy. Ny tena spécialiste tena mahay tsy misehoseho zany izy. Tsy miseho zany izy hoe izy le izy fa le tapany ihany no mikobana, ary tiako foana hoa iny teny malagasy iny. Ny tapany no mikobana. Zay ihany io. Tapany no mikobana satria tsisy ny rano. Tsy feno izy zany. Hay tsy feno izy zany. Tsy feno izy. Fa raha feno izy tsy mikobana zany io fa mitobaka. Zany hoe mitobaka. Eo ny akantsika an'le ohatra samihafa momba an'io zavatra io e. Amiko a, n'inon'inona zavatra mitranga aloha zany a, ny sinoa sy mitakitaky foana fa oh là. Hola! Izany hoe raisintsika ny andaniny sy ny ankilany ao anatin'ity satria tamin'ny omaly ihany koa dia nahita sarimihetsika anankiray mitantara ny Tsisy sariny kely. toetra ratsy, tsy dia manaitra be ilay tantara. Ny toetra ratsy nataon'ny entraîneur na mpanao tennis tamina joueuse tamin'ny mbola kely 11 taona hatramin'ny 15 taona dia tena tafita tany amin'ny resaka Roland Garros io mpanao tennis io. Dia 20 taona, 25 taona tsy niteny izy, dia rehefa avy eo nefany an misy tratra ihany aty aoriana, izany hoe ny ankizy izany an dia vetavetain'ilay entraîneur, nefany an te ho lasa amin'ny resaka tennis. Ho an'izay nahita an'izay film izay moa izany an dia mampalahelo ilay izy satria nahoana? Arrogant be ilay bandy any amin'ny fitsarana rehefa avy eo. Ireo ange matimaty amiko e, fa tsy zahako no nandeha nikaoty azy e, nefa ilay ankizy izany 12 ans, 13 ans. Tsara bika kely mahafatifaty. Dia misy manao Roland Garros, misy ny tsy tody intsony anatin'ny fiainana. Ohatrohatran'izany ny resaka zavatra indraindray. Matimaty eo, tsatohako ny ahy tena. Eno ah, anka le dadan'le Isabelle zao ah. Tena ozy le re vonoiko io vadiny, vadiny zany. Aza vonoina izy fa izy keny nahatafita zanakitsika anao Roland Garros. Ohatrohatran'izay le sujet ah. Dia le fanasan-damba eo imason'ny olona io araka le resaka nataoko tany am-boalohany teo ah. Be dia be re tompoko ny zavatra ankehitriny ah. Mampahatsiahy an'i Didier Ratsiraka ihany finalement tamin'ny premier mandat-ny hoe ny opacité anatina fitantanana raharaham-panjakana indraindray ilaina ihany. Ilaina ihany hozy aho. Ny demokrasia bordelika indraindray izay niditra teto tamin'ny fotoana tsy nampoizina mahatonga ny olona fa te hahafantatra ny zavatra mitranga rehetra dia samy miady hevitra ny zavatra teneniny eo. Any ka tenenin'ilay bandy aho hoe aleo Ragoty mba somary ampianarina kely fa miresaka an'ity lohahevitra ity, hay rehefa tena miresaka amiko lerony, lerony no ampianariko. Ohatrohatran'izay ny fomba itondrako an'ilay resaka satria izao, za zao ohatra miresaka an'ity resaka paiement, resaka système de contrat sy ny attribution de marché sy marché public sy ny resaka privé ihany ity, en régie e, mi-gré à gré, appel d'offre e, sy ny sisa ity. Kopy an'io aho. Za. Kopy tiako tenenina ny fonctionnement an'io. Satria ianao nianatra économie dia izay ny hoe kopy an'io. Oh, Ty resaka mamasy ny ty aloha izany. Resaka le omby vositra teo a, dia nisy olona nanontany roa. Ah, nisy olona nanontany aho ka, nisy olona nanontany hoe karazana omby inona io satria misy moa izany le omby rana, omby Cornet de bif. Misy Omby hasy. Dia le olona namako ito nieritreritra fa karazana rasy na karazana omby ny atao hoe vositra. Fa ny vositra dia omby na saka na alika na ondry na osy rehefa vosirina izy, izany hoe castrena. Castrena. Alana ny voaniny. Zay. Voaniny a, samy hafa indray ny voaniny a sy ny voa. Tsy mitovy. Tsy mitovy. Ah, dia zay no anazavana an'izay fa manjary lasa mieritreritra hafa. Ahoana zany le ny olona. masikita le hoe Voaniny iny, Voaniny voakena. Voakena ireny, zay fady an'ireny. Dia tsy mahazo mihinana mihitsy fa za mba te hanandrana kely ihany. Zay mihinana ko. Dia tsisy fadifady zany ko, ny Tompo efa namela an'izany Tsy efa namela izany fady zay, eno a. Fa zay le hoe le kisoa e. Fady voakena zay, fady rano koa zay. Le hoe kisoa de hoe nalefa tany amin'ny kisoa le devoly, le kisoa tany nisy devoly anefa lasa tany anaty ranomasina e. Kay koa te mbola ady hevitra foana ry dada, za efa miteny le olona ireny foana hoe efa lasan'le ranomasina le Resaka devoly. mbatendakanina hoa io. Fa de zay tsy Ny mihinana kisoa fa ambadika misy rehetra na devoly. momba ny na momba an'i Jodasy namono tena tamin'ny foto-kazo ary. Bela Ratsimba mahay mihira an'ireny. Fa misy fitarainana kely hono ry zareo anie, ry zareo eny Tanjombe Ambohimanarina fa misy délestage matetika foana dia amin'ny 9 ora alina hono ilay izy vao miverina dia mba hanaovana antso avo amin'ny Jirama eto eny amin'ny Tanjombe Ambohimanarina. Ao ary, atao aleo atao antso avo. Misy Jirama mba jerena eny Tanjombe Ambohimanarina Misy fa maty zavatra foana ny verena jiro. kely mahakasika an'ilay tenenin'i Goty teo ilay hoe momba ny fampitam-baovao amin'ny mpanao gazety. Hoe fidifidiana ny mpanao gazety a. Matetika mantsy misy clan nareo mpanao gazety. Zay le izy, Clan matetika nareo. misy clan, hein. Clan des Misy Siciliens. mponina hoe Clan fa filazana miakara azy, misy rivotra ety mponina, indray izay hiaro mponina, teo hiaro tena momba an'izany. Ary eo le manorisory indraindray ao anatin'le izy, Ka hein. le mponina kosa anie mba le mba samy miaraka ihany no miaraka. Aleo mponina Ah, izay ah, clan. tsy maninona le mponina. Ny olana ange dia zao Mponina e. koa. Aleo rangahy tena tonga dia vakiana ity resaka ity a. Io le olana any amin'le resaka fanomezamezana frais frais ity, hein. Ay. Dia manjary an'ilay hoe ah reto ihany antsoina fa re ihany no mana. Fa asa. Ka le resaka fanomezana frais frais no tenenina zao sao dia felaka le izy Ny ka. pro ah, ya ataovy hoe frais hoa fa Frelaka zao hoa. ataontsika hoe frais zao. Frelaka. Ataovy hoe Mba frais diplomate hoa. kokoa izy amin'izay zany. Ah. Hoe frais. Manome le Eny solona ary. frais ah, hein. Zay Larissa a. frais zany. Matetika le izy a, io no fototry ny olana an. Nisy namana moa sa miala tsiny zay e, toy ny an'ny fanoratana na hoe red chef tena tezitra mihitsy a nanoloana an'ilay fampiantsoana mpanao gazety omaly hoe mba teneno ny tompon'andraikitry ny seraseranareo a fa atsovy ny mpanao gazety rehetra fa tsy izay tiana antsoina ny antsoina, dia rehefa avy eo misy tsy mahazo an'ilay vaovao ao anatin'ilay izy dia lasa sanatria mijapijapy eny ananonanony eny a. Bandy akama antsoina jiaby arô e! Fa misy tsy tonga mihitsy fa inona ny ataony? Maka vaovao any amin'le olona anankiray. Jereo fotsiny zao a, be dia be zao amle gazety an-tsoratra itony. Dia le sary mitovy daholo ny sary mivoaka avy any. Ka iny le ah, marina izay an'i Eric izay. Fa ny tiako heviana mantsy dia izao, le resaka fangalanalanga fangalangalana frais. Io zany ny olan'le izy io e, hein. Io ny fototry ny olana ao anatin'io zavatra io, hein. Hoe tena ah, aleo re ty any antsoina fa le kely le frais ty io na antso na hanome frais nareo na tsy hanome frais nareo a, asa mpanao gazety no mitady resaka frais ny fanomezana tsy andehanana any amin'le izy. En l'espèce ny radanoara. Lasa miteny En l'espèce, ataontsika cas d'école amin'izay ary. Ahay. Rehefa afaka 2 andro 3 andro a, hilamina ny opinion momba an'io, tsy de tena hiresaka an'io ny olona satria hanomboka hisy valala ho tonga indray. Afaka 2 andro izao a, de hisy valala be dia be indray hiditra eto Antananarivo eto. Hein? De ho adino ny momba ny kianjan'i Mahamasina nefa ny valala hisy hipetraka eo amin'io bozaka io a. De misy ho maty be dia be eo. De hisy ny hanangona an'ilay izy de hohanin'ilay olona ilay izy nefa tsy tokony azo hohanina. De mandeha indray ny resaka rehefa avy eo amin'ny zon'olombelona hoe de ampihinanareo valala nefa valala efa nihinana ny bozaka artificiel. De ho adino io. Noho izany, ny fihodin'ny sera sy ny serasera ao anatin'ny fampitana azy an-gazety an-taratasy, Ny serasera amin'ny no mbola Facebook, kandrina. amin'ny radio, amin'ny televiziona, ohatry ny ahoana ny fototra ijoroan'izay eto Madagasikara hahatonga antsika hahalala vaovao sy hahay hanivana. Aiza ho aiza isika izao? Raha misy ny OJM, ny OJSM, OJKTM, ny OJJGMM amin'izao, le clan clan io teneniko io, Poule hoa. mitondra vaovao an'iza? Poule. Hay moa hoe poule sy frais. Poule sy frais le izy efa tsy clan sy felaka. Zay a. Mazava tsara zay ry mpanao gazety a. Tsisy resaka clan sy felaka eto a, fa poule sy frais. Diplomatisons les choses. Ary misy raha mainty koa ohatran'ny malahelo be zany foana e. Hein? Ah, Isaky ny fanamarinana misary, fotsiny hoe fa fanamarinana misy moa ny tonga de hoe Tsy masiaka raha miteny an'izany. Tsy masiaka mihitsy raha miteny an'izany fa Fa na izany na fanamarinana izany ary ilay a, ny mpanao gazety koa angamba tokony ho tonga saina amin'ny asany a, hein? Hoe asanay io no mitady vaovao, asanay a, fa tsy maintsy hoe tsy maintsy hoe hiandry hoe iza ma-, ahoana moa ilay fomba fiteny? Misy fandeha amin'ny Ny VA. tontolon'ny fanaovan-gazety ve ry tontolon'ny fanaovan-gazety ve ry Bandekama? Tontolon'ny fanaovan-gazety ve ry Bandekama misy manava-tena hoe zay efa tena izy lay be dia misy mbola Jokoso ohatr'izany. Misy tompoko! Jokoso efa vita Io zany misy an'le hoe tena 17 novembre. rehefa tenenao zany tongava lesy amin'le conférence de presse le any misy felaka ve? Zay le ma le izy zany ao anaty ty frais o a. Poisson frais. Fa nefa vita le conférence Zao de anefa le- felahako le rony a. Zao anefa e. Tezitra izy. Zao anefa e. Zavatra fantatra sy raha manana izany ary manana namana mpanao gazety. Misy ny salaire de base, salaire fixe ho an'ny mpanao gazety amin'ny ravin-daisoa rehetra sy amin'ny radio, onjam-peo, amin'ny télé misy sary sy ny sisa. Ny cadre ny salaire sy ny fomba fanomezana karama ao amin'ny tontolon'ny fanaovan-gazety dia fantatra fa misy ny mandray huit chiffres, hein? Misy a. Misy ny mandray cinq chiffres, misy ny mandray indemnité ary misy ny miaina amin'ny felaka. Tsy manam-bola mihitsy na hatrany amin'ny vady aman-janaka raha tsy misy ny reportage samihafa isan-karazany makery Sitrany makaty mba goûter dia raha manao goûter. lisitra dia misy valopy ery ambadika dia aiza ny maninona. Aiza ny maninona. Zavatra iaraha-miaina aloha izay. Ilay- Sady izay amiko raha teneniko izany a, zay le monde fa tsisy hoe mahamenatra izany akory e. Zay ny Izy fomba ange- hi-fonctionner-na Le aloha. izy anie tsy mahamenatra Tsisy e, kely hein? an'ity dia tsy mandeha. Tsy mahamenatra le izy fa mahasosotra fotsiny indraindray, tsy le trangan-javatra noteneniko teo ity teneniko ity fa trangan-javatra efa niseho ela be a. Misy sehatra anankiray ohatra manao hetsika, ein, tonga ny mpanao gazety dia mamaritra an'izay efa nantsoina izy izany, tsy maninona, fa le tsy nantsoina tonga ma- satria maheno an'ilay misy vaovao ohatr'izao hono an, dia mba tonga mitrandraka an'ilay vaovao, miteny amin'izay le tompon'andraikitry ny serasera rehefa avy eo an'ilay hetsika, aleo izay nantsoiko ihany no maka aty, io ange na ianareo tompon'andraikitry le serasera koa aza manao toetra ohatran'izany koa e! Lasa ohatran'ny hoe discrimination Hein? journalistique moa zany. Tena ny hoe zavatra. avy eo ianareo be amin'ny mpanao gazety any anaty famakafakana amin'izay hoe zay tsy miresaka an'ity zavatra ity satria zao ny valin-teny avy any. kosa Bandy Akama lefa hoe Simon Lucky nantsoina. zao, Simon Lucky zao a, 2400 any Ambositra. Ambositra. Zany teny zay. Somary tsy maintsy miteny. Fa fandraisana rehefa hoe nantsoina ianao dia ianao tsy Le loharanom-baovao, Zay le no hanao indray loharanom-baovao iny a. Bandy mijoro tsara ao Antsirabe ao lery a. Manome ny loharanom-baovao koa. Dia misy nefa ny sera amin'ny hoe 2009. Dia eo amin'izay ary zany. Io zany mitovy amin'le Mahamasina sy le bozaka sy le sinoa mitaky vola io teneniko io. Dia tokony hisy amin'izay ny vaovao fanampiny rehefa avy eo. Fa saingy io vaovao fanampiny io a, raha vao misy alika romotra voadonan'ny ondrina nitsaka coton tige, tonga dia adino io. Ka ao anatin'ny gazety an-tsoratra ohatra ry Bandekama sy ao anatin'ny rivotra. Raha ohatra miteny zavatra isika eto amin'ny rivotra izany mikasika ny hoe nandresy i Lewis Hamilton fa i Verstappen nahazo faharoa na niainga tany amin'ny laharana fahafolo ara tamin'ny firipolo tapitrisa izany olona maheno an'ilay rivotra aloha dia mandray an'iny izy a, fa adinony iny rehefa amin'ny 11 satria amin'ny 11 izy mahita ilay valala be dia be tonga. Valala hafa indray. Eo amin'ilay hoe la fin justifie les moyens amin'izay izany isika, hoy aho, ao anatin'ity lohahevitra iray ity, dia ao anatin'ilay resaka fanatanjahantenantsika, ao anatin'ity resaka fandiovana ny sisin'andriantany rehetra sy ikopa ity, fa afisy faran'izay tsara, sady quadrichromie no malama, no tsy, no hein, sao dia adino aty ka misy an'ity torana any toilette, tsy mety fa malama, amin'ny teny frantsay, amin'ny teny frantsay, tanteraka, dia hoy isika hoe, Raha la fin justifie les moyens dia la fin FAIM kokoa matetika. Inona? J'ai faim. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny Nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Les idées ont besoin d'énergie pour grandir. C'est pourquoi Total Energy lance le challenge Start-upper de l'année. Tentez de gagner une dotation financière, une visibilité médiatique et un accompagnement personnalisé pour votre projet. Un jury local récompensera le meilleur projet de création d'entreprise, la meilleure start-up de moins de 3 ans et la meilleure entrepreneuse. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses dans votre pays? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergy.com. 18 taona mihoatra ve ianao? Maniry ny hanao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatòna avy hatrany ireo toerana voatokana hanaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana aza. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa ho anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Hajao hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana ny fipariahan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Hanao vaksiny aho. Maimaim-poana, tsy an-tery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemiray, miara-mientana ho samy salama, miara-mientana miady amin'ny coronavirus. J'ai 15 secondes pour vous dire comment acheter, vendre, livrer vos produits facilement, se faire livrer à Tana ou en province. C'est bientôt Noël. Un vide-dressing ou un vide-grenier s'impose. Mieux encore, votre boutique en ligne super visible par tous. Aruna, téléchargeable sur Google Play. Achetez et vendez comme jamais auparavant. Za tsy mihinana farilaka amoneno. Faly loatra fa hihinana farilaka hono izy raha tsy azonareo e! Efa miteny sahady ny zanako sady mitombo tsara no mihamatsilo saina isan'andro. Vao afaka nisakafo izy dia farilaka no nomeko azy ary tena nanampy azy satria sady be otrikaina no azo antoka. Manampy ahy ihany koa izany no farilaka mora karakaraina. Efa ho 50 taona izao i Farilaka no eo anilan'ny reny sy ny zaza malagasy ho lovain'ny taranaka fara mandimby. Misaotra Farilaka. Farilaka, mitombo am-pifaliana. Misy amin'ny tsirony vanille sy banane. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Aina Pobar amin'ny endriny vaovao! Fa maninona ary no tsara be? Ilay goûter vita amin'ny vary misy chocolat, be vitamine sy calcium ary fer. Humm! Mampatsilo saina ery! Aina Pobar, vokarin'ny orinasa Nutrizaza miaraka amin'ny Chocolaterie Robert. Orange, l'opérateur des entreprises. Quelle que soit votre activité professionnelle, un commercial vous reçoit et vous oriente pour vous proposer les meilleures solutions Internet les plus adéquates à vos besoins. Venez découvrir notre offre WeFiber Pro illimité à très haut débit. Rendez-vous dans les points de vente Orange Analakely, Smart Tanjombato, Ampasamadiniky ou Zoom Ankorondrano pour de plus amples informations. Orange, toujours plus de solutions pour mes activités. Orange. Ary efa matsiro be zany fety ato zany a. Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e. Akoholahy mivohitra fa crevette koa no tena masaka poinsa be. Na crevette na legioma samy en forme tsara ka. Ary misy akisana ry ianao fa tsy omby ny toerana. Tsy le zay koa rangamba te izy ty. Plan nouille matsiro salone ihany ho tena norme. Na tsiro akoho, na crevette, na légume, na omby. Mety aminao tsara ry nouille matsiro salone rehefa noana e. Na ny vidiny koa aza poinsa be. Nouille matsiro. Tena misy. Omenay anao fiovana. Baobab Plus anome anao ny hazavana. Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro. TV Home 5000 miasa aminao isan'andro. Jiro efatra sy télé écran plat raha oay sady afaka ichargena finday. TV Home 5000 dia azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 25 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy ny 0 34 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny hazavana. Omenay ka raiso ny fiovana. Baobab Plus no anome anao izany. Baobab Plus no anome anao finday marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao ty fahalalana mandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao de zao fa aloha avy tsikelikely raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Appel 033 65 00 966, 032 32 05 266, 034 30 87 966. RDJ. Izany hoe raha mahatsaratsara ny fandehan-javatra sasantsasany aloha izany ny kivatambatana eto amin'ny rivotra dia ataonay foana e. Zay. Satria Na dia voakitikitika kely fotsiny aza. Ah, le hoe matin-kena masaka manko a. Ah, samy noana daholo e. Ary ny fifankahazoana eo amin'ny samy olombelona ara-asa, raha ohatra izany zao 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 noresahan'i Larissa tamin'ny maraina izany fa misy aminareo izany dia miteny hoe eh nareo ao amin'ny rivotra hoe miresaka momba ny vidim-piainana, nareo ao amin'ny fohaza miresaka vidim-piainana, nefa nareo ohatran'ny tsy tena sahirana amin'ny Ao ary, mandroso. Dia ny anahy zany mikasika an'le inona moa? Le abus sexuel iny zany de Miarahaba anao. raha ohatra hoe raha resaka le abus sexuel hoa le joueur na joueuse na tennis de farany teo zany nisy an'le numéro un mondial talohan'ny Chine de reny moa zany resaka affaire politique be fa ny tena ratsy indrindra samy ratsy le izy fa raha resaka le inona moa le Le tapaka? Ee le Peng Shui aloha masadaikatra be iny resaka iny satria mifanojo ihany ilay nandefasan'le ao France an'le film sy le resaka raharaha Peng Shui a. Manao ahoana e? Hitanareo resaka le fanaovana gazety ny problème an'le izy de zao lasa ohatran'ny zay zay mpihaino sy mpijery indray no lasa voatery manao recoupement satria manana firehan-kevitra roa samy hafa ny gazety samy hafa zany. Roa eo Dia izy ny olana lasa zahay indray no manao recoupement iza ny marina iza ny tsy marina nefany le fomba fijerevan'le mpanao gazety azy indraindray samy manana ny ankolafiny zareo. Miankina amin'ny frais. Dia zay ny olana lasa zay indray zany ny sahirana hoe inona marina no tena marina. Ohatra fotsiny zavatra omeko anareo ity. Hitanareo misy an'le hoe famonoan'olona hoe resaka miaramila manao zavatra any amin'ny partie rehetrarehetra any. Dia ny sasany miteny hoe zon'olombelona fa normal le olona tokony ampiakarina le miaramila toriana. Ny sasany indray nefa mahita hoe tena normal be raha ohatra ka hanao mission le miaramila satria ny olona anie ka tsy matory an-trano e, ny olona anie ka mijaly e. Dia eo zany tsy fantatra intsony hoe inona zany ny marina sy ny arahana fa dia lasanay indray manao recoupement. Zay ngamba no tena olana ao anatin'ity zavatra tenenin'ny monsieur teo. Ok. Mankasitraka tompoko. Zay ny asan'ny journaliste d'investigation. Ny hiérarchie mantsy hoa zao a, tena mahita mihitsy tsika ao anatin'ny hiérarchie des informations zany zao a. Za aloha mahita aloha fa de namana daholo koa mpanao gazety a. Sahirana le mpanao gazety manao an'izay hiérarchie zay. De za zany mametra-panontaniana ao anatin'ny mety mbola akon'ny famakiana gazety an-tsoratra, ny fihainoana vaovao amin'ny radio Inona sy ny le fijerena le télé. fanehoan-keviny teo le hoe misy miandany de De lasa tsy hitany be tsy ihany hitany le be. Le izy zany ka zay hoa ny asan'ilay tena hoe ny journaliste aloha, ny mpanao gazety aloha zany raha ny tena tokony ho izy a, éthique et déontologique tandrovana, de tokony sady tsy makatsy no tsy makaroa fa vaovao marina sy vita fanadihadiana no Ka zay omena. tsy tenitenenan'ny Ragoty fa Ragoty tsy mpanao gazety. Zay le izy e. Attention en chroniqueur. Ah, misy gazety zao eto ambany eto eo ambony. Ah, eto. Manaja antsika rehetra rehetra e. Miarahaba tompoko. Manaja no manome voninahitra. Misaotra ary amin'ilay lalana. Ah, momba an'ilay resaka fanaovana gazety zany, ilay izy moa zany normalement ny mpanao gazety no tokony hameantsika ny information tsara indrindra e. Tokony satria zareo tokony manao an'ilay recoupement fa ny zavatra hita nefa efa niainana ihany ilay izy hoe ny diso ny mpanao gazety avoakany arak'izay itiavan'ilay na organisme na Au profil de payeur. Zay any mihitsy de lasa mandeha ihany ilay izy, de lasa tsy maintsy manao recoupement indray ilay vahoaka mividy gazety avy eo. Fa inona moa zany manentana ny mpanao gazety nefa sarotra ihany ilay izy e. Hoe tana zalahy hamoaka an'ilay gazety tsara, tsisy vola indray mitsofoka ao amin'ny zalahy, de lasa ohatran'ny cercle vicieux ilay izy avy eo, inona ihany zany no tokony hataontsika? Lasa imono vaovao. Zao zao. Tantara angamba tokony hoe samy mandray ny andraikitra ny sahazana azy tsara daholo dia mandeha foana. Ohatra zao akaiky e. Aa. Nitaky ny volany ny 17 tapitrisa dolara ny sinoa satria izy nilaza fa tsy mbola voaloa io vola io. Etsy ankilany nefa ny fanjakana malagasy milaza fa 6 tapitrisa dolara sisa ny tsy voalohan'ny fanjakana. Izay zavatra izay a, mila an'ilay atao hoe investigation au fond na fanadihadiana lalina ataon'ny mpanao gazety hoe inona ny zavatra tena marina. Dia iza ny hanao an'izay? Zay le anjaran'le mpanao gazety, mpanjara asan'ny mpanao gazety zay. Iza? Za zao tsy maninona Aleo manao an'izay. ny mpanao gazety avy any tokony manao an'izay. Marina Dia zany. mba manararaotra Joker mijery ka. baolina. Mankasitraka e. Le mpanao gazety amin'ny TV moa izy ino? Ah, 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 RDJ. RDJ wa. Le izy a, mahafantatra tsika fa tsy hanonona anarana, misy ny journaliste d'investigation. Ary misy ny olona tena hoe hita-poko hita-pirenena satria eny am-pamoloana izy no miteny. Dia jereonareo tsara, misy mpanao gazety amin'ny correspondant any vahiny a, dia misy gazetintsika indray koa manana correspondant tsika any ivelany a. Jereo ange ny hinanan'ny tsy mpankasitraka an'ilay izy rehefa raikitra ny mombamomba an-dry anona sy anona sy anona e. I Kerly e. Raha vao miteniteny zavatra dia tonga dia efa misy fotoa- ah manahirana e. Dia nefa misy an-dry Coco Ravoatavo ary ananona, dia misy an-dry Mireille Mathieu a. Dia misy mijery kokoa koa. Dia ny fampitahana an'ilay izy zany a, tsy voasivan'ny olona intsony inona ny atao chroniqueur, inona ny mpanao abobo, iza ny mpiresaka fotsiny mpanao publication. Nisy mpanao gazety tena nahafinaritra anah Ragoty tamin'ny androntsika, tsika hoy aho Clément satria tsika Rakotoarimanana. ah, tamin'ny tsika tany amin'ny tamin'ny mbola andron'ny antenne 2 nisy an-dry zareo Eddie Andriamanoro. mpanao ny envoyé spécial reo, mbola misy moa io fandaharana iny? Ohatran'ny Eddie- tsy Eddie Andriamanoro tsy inona efa tsy Ah, envoyé spécial tamin'ny andron'ny Envoyé antenne spécial 2 mbola a. misy ka, Eh, mbola efa misy. tsy tadidiko intsony ny anaran'ilay mpanao gazety mpanao resaka Eh, andraso aloha, investigation io. Un, deux, Fa trois, tena bengy, bengy, fa tena fo- tiako. Tena Ohatran'ny trondro zay ny vavan'ny lehilahy. Ah, fa tena nahay nandalina, tena hitanao hoe zany ka fanadihadiana, hein? Tena hoe sady tsy miandany atsy, tsy miandany Roalahy zay ary, izy. fa tena hoe jerena hoe inona ny antony nanaovanareo an'ity a, dia henoina koa ny avy aty amin'ny, dia mamoaka ny fehin-kevitra amin'izay hoe zao zany io zavatra io. Fa ny asan'ny mpanao gazety anie mpitandro filaminana e. Ary izany no mahatonga ny hoe be dia be ny mpanao gazety tafaroboka ao anatin'ny asa fitsikilovana. Ary any amin'ny mason-tsivana anankiray entana ampidirana mpitsikilo matihanina ny maha mpanao gazety. Matetika izany ny olona manana an'ilay atao hoe notion ana journalisme no tafiditra any anatin'ny espion professionnel. Eo amin'izay ary ilay Hein? spécialiste. Misy ny mpanao gazety spécialiste ny sport. Ye! Fa afaka mijery vaovao hafa izy tsy maninona. Afaka mihitsy izy. Satria ny ankapobeny nandeha nankany amin'io aloha fanatanjahantena. Nianatra ny rehetrarehetra aloha vao nankany amin'ny fanatanjahantena, vao nisafidy hoe aa za haka an'ity andeha hiodina manokana mankaty satria mety amiko, ity metimety amiko kokoa. Ohatran'le hoe nianatra rehetra Ohatraohatran'izay le izy. Ohatra zao. Eny tompoko. Ohatran'ny tsisy niteny dia niteny foana izay mitsam. Ara-panatanjahantena ny ahy, ohatra hoe Habib Beye. Habib Beye ilay Sénégalais défense tao amin'ny ekipam-pirenenan'i Sénégal taloha. Nanao baolina tany Frantsa tany izy dia tsy haiko ny tohiny hafa. Habib Beye tsy journaliste fa consultant. Consultant. Amin'ny maha consultant azy anefa misy vaovao avy any aminy satria fantany fanta-pirenena fa raha eny am-pamoloana i Habib Beye tsy afaka hiteniteny zavatra amina pa mihitsy a. Dia maka ohatra tsika rehefa mivahiny ao anatin'ireny vaovao samihafa ireny izy a. Aleo mihaino azy aza. Salama tompoko. Eny eny tompoko. Ohatran'ny tapaka ilay izy teo. Ah, tsy izo ary. Ie. Inona moa ty resaka 17 milliards indray izao ty dia eto indray izany tsika dia hitarina indray iny dia avy eo indray afaka tapa-bolana dia adino any indray. Ohatran'ny isan'andro e. Fa Ao, misy alika voaitsaky ny sprinter hoa io dia efa tsy. Indray miserana fotsiny dia izay. Fa raha ohatra hoe manao investigation tsika raha tsy diso, raha tsy diso ny fitadiako an, eo nareo manamarina an, raha hanao investigation dia mila mandoa 3000 dollars. Ny mpanao gazety vahiny. Fa raha mpanao gazety gasy dia mihitsy fa na Antanimora Miantona etsy, miantona etsy ambony tambohana etsy ambony ambo etsy. Ah, ah, fantonina fotsiny ialahy fa aleo manko manontanintany foana toy izao miteniteny foana dia hanao investigation ny tenanay dia avy eo indray any Imerintsiatosika eny e, misy kaly tsara aloha any e, any mba tsy mandoa vidim-bary koa ianao. Izy ry bainina manara-penitra be e. Sady milamina tsara. Ho avy izao ny mpanao clip. Sady madio ny rivotra eny. Zay manana clip. Dia Misy chambre. Dais. Oh, chambre gratuit. Mbola anaky-efatra. Sao dia tany le vidéo an'ilay sipa kely iny? Mety tany mihitsy iny an. Sady misy bonjour. Ay, samy efa nahita daholo zany an. Zara manana hafa mihitsy sady tsy izy. Vlomy ianao, vlomy ianao. Matsiro e. Ohatray le ty. Tena mazotoana. Ramose a. Raha mila dia misorata anarana. Raha mila. Na a. Mandoa vola kely a. Tanàna mihitsy ka manjary ohatran'ny hoe. Ya. Enjana ange ty réseaux Misy an'le zavatra zarain'ny namany ity le hoe any any efa any ivelany zany efa misy ny hoe rehefa lahy de il de rehefa vavy de elle de rehefa lahy sy vavy de iel zany tsy haiko. Soa ihany hoa fa mba nandinika kely momba antsika Malagasy le vazaha fa manahirana io raha ohatra ka tonga dia natambana izy roa. N'inona io? Io resaka pronom io. Iel. Fa soa ihany fa. De ahoana zany mety hisy anarana miel? Raha ohatra ka vehivavy sy vehivavy no miaraka zany an, ka lahy kokoa le vavy anankiray de hoe elle ils s'en vont. Ianao koa zany chroniqueur fa tsy journaliste e. Tsy mila manao recoupement zany aho. Fa raha i David Fourniche sy Elton John no miaraka, eo ny raharaha be. Ray aman-drain'ilay zaza ry zareo. Hein? Ray aman-dray io a, fa tsy Ray ray aman-dreny. aman-dray an'ilay zaza. Ray aman-dray. Ah. Fa dia. Mais où est passé ton père? Hozy le ray. Hein? Yel? Mon papa m'a demandé où est passé mon père. Fanina mihitsy le mam- le mpampianatra. Zéro ny notinao dia zay no mahatonga an'io. Zay nge mahatara an'le hisy any amin'ny anglisy. Hisy. Hein? Dia rehefa tonga le anglisy mianatra le frantsy dia hisy hoe avia aty Dia amin'ny hoe ialahy kosa. Ialahy kosa manao an'io hoe marary. Iel. Ialahy. Ialahy aza manao an'io fa marary e. Rehefa miteny elah elah olona ianao dia elah anao le olona. Salama e, salama tompoko. Salut. Zay zany saika mba hisaotra kely an'izay nampiakatra ny karaman'ny mpiasam-panjakana fa hatramin'izay niakaran'ny karaman'ny mpiasam-panjakana dia nampiakarina koa ny vola alaina any zone franche. Fa hozy ny baiboly hoe sao dia ratsy anareo dia misaotra azy e. Ie, tsara izany. Misondrotra karama zao Arahabaina e. France. Misondrotra karama zao ny France. Fa misondrotra karama mpiasam-panjakana Hatramin'izay niakaran'ny karama mpiasam-panjakana hozy izy dia Andraso aloha dia niakatra koa fa ny fampahalalam-baovao tamin'ny herinandro a, raha tsy diso aho ny nisian'ny. Zay aloha tsy manana- Hatreto aloha a, tsy ananako ny mahalala chiffre karama niakarany a, fa hoe mpiasam-panjakana manana zay eritreritra hampakatra karama ny mpiasam-panjakana ny fanjakana. Aloha, nga tsy amin'ny taom-baovao ireny vao tenenina? Ie. Sa alefa aloha? Amerina. Aoka dia noho izany dia hisondrotra ny vidim-pidirana amin'ny fampisehoana rindran-kira. Dia raha mba miteny an'izany izao ny artiste dia ahoana? Za zao tadidiko nijerevako ny Njakatiana tamin'ny taona 1993. Jerena kely ah. Azafady. Ohatrinona? Ny volana, ny vola hetra nalaina amin'ny mpiasan'ny zone France no nalaina fa ny nampisondrotra fa ny karama tsy nisondrotra. Aza avy e. Tsy mazava. Hazavao tsara ohatr'izay. Tsy mazava. Ty zao misy nanome frais a. Frais ty a. Frais ty hoa. Frais ty 500 ty. Fa ohatrinona ny frais ty amin'izao? An? Ny hetra farany ambany zany teo raha 1000 ariary a, dia ho ampiakarina ho 2000. Miala tsiny amin'ireo tranon-dasy amin'ny roulière fa feno afo tao aho ato am-bavako. An? Fa nga mifanofika ianao sy Larissa e? Fa iza no tsy mahalala an'izany e? An mon chéri oa? Ie. Fa ndraiky koa fa ndraiky koa moa le an'iny kosa aloha tena mampalahelo iny, izay latsaka ny 350. 300 le izy teo. Mampalahelo ihany le kely karama ohatranay a. Ny karama dia lasa Lasa miakatra 2000 izy teo. Miakatra 2000 ny hetra farany ambany alaina. Ah, zay aloha le izy. Ah. Madinika ihany no Satria hohanina. satria tsy hitako izay havaly an'izay a. Fa mandra-piditra an'izay mpiditra aloha zany fa mety hoe miantso anareo hiditra aloha zany dia Dia resahana misy ihany ny fa Ligue du Champion androany raha tsy diso aho. Fa ankoatran'izay ny Orange Pro League dia hanome ny trophée ho an'ny meilleur joueur ho ahy amin'ny fahatelon'ny volana desambra ery ery amin'ny Olympia ery no hanatontosana izany. Ah. Salama tsika eto amin'ny rivotra ô. Salama. Oui. Mahagaga ahy ny fomba famaky an'ilay loi de finance na dia mbola hoe projet de loi de finance ary an. Tsy tsisy resaka mihitsy aloha izany miakatra karama izany fa asa taiza nahitan'ilay olona ilay gazety, ilay gazety niteny an'izay. Zay voalohany an. Faharoa manaraka an'izay an, le minimum hetra farany ambany alaina amin'ny karama, minimum de perception à l'impôt an. 2000 izy teo hatramin'izay ho an'ny olona manana latsaka karama afaka 350. Izany hoe ireo kelikely karama. Dia eritreretina. Zay izany, kely karama izany. Eritreretina ho akarina 3000. Izany hoe miakatra 50% ny hetra farany ambany alaina amin'ireo kely voa kely karama. Valalan-danitra asiana sira izany. Valalan-danitra asiana sira. Zay no misoratra any amin'ilay projet aloha fa asa hoe enga ve ho tanteraka sa enga anie tsy ho tanteraka fa zay no misoratra. Ia. 2000 a lasa miakatra 3000, izany hoe miakatra 50%. Ateriko alao ilay izy an. Ah oui. Kely, mihena zany ny vola miditra any am-paosin'ilay kely karama a. Mihena latsaka 1000 ariary. Zay ny dikany. Dia rehefa ilay misondrotra ilay izy dia misondrotra ihany dia manao tisinday eo. Ka tsisy misondrotra izany aloha raha ny anatin'ilay zavatra jerena izay fa asa nahitan'ilay olona hoe misondrotra. Zay zay tsy nahita misondrotra fa mba namaky ihany. Ie. Mety hisy karama gony, misy karama vary amin'ny gony rehefa kelikely eo. Izany hoe ny atao hoe fonctionnement na ny fomba fiasa amin'ny fanoratana ny resaka loi de finances, ny resaka budget ny fanjakana, ny atao hoe comptabilité nationale ahafahana mahita hoe ny fiampitapitan'ny resaka sora-bola samihafa avy any amin'ny resaka banque centrale mandeha mankany amin'ny resaka ministeran'ny finances dia avy eo mandeha any amin'ny ministeran'ny fonction publique dia mandeha amin'ireo ministera samihafa izay mitantana fonctionnaire dia avy eo mandeha mankany amin'ireo toerana izay ahafahan'ny fanjakana mandoa vola ankoatra ny fandoavana volan'ny karaman'ny mpiasam-panjakana. Izany no mila mpanao gazety. Izany no mahateraka anay anatin'ny finance Izany no pub. ilana gra investigation lehibe. Hein? Izany no mahateraka anay anaty finance pub. Ah, finance pub? Aiza tsy mbola? Allô? Tsy mbola. Salama daholo tompoko. Salama. Hariva Bayern sy Dynamo de Kiev. Mba hanontany anao aza. Inona moa no idiran'ny BCCA eto amin'izany resaka izany aloha aty? Tandremo a, tandremo reny takoritsika la, avelao. Inona moa ny idiran'le seza ida zany manontany anao i Andry? Tandremo tandremo re. Io aloha ny misy dia io aloha ny eo. Ka ny vidina ciment a. Za tsy hamaly. 2400 eo a, isika mbola hanasany eo amin'ny ministeran'ny industrie, mbola hanasany eo amin'ny ministeran'ny finance amin'ny resaka firesaka amin'ny fomba tsotra indrindra ny fanoratana ny vola misy ny vola mivoaka ka hivesatra ihany ny fandoavana ny resaka adidim-panjakana amin'ny mpiasam-panjakana sy ny zavatra nidiran'ny fanjakana andoavana vola. Salama tompoko. Salama tompoko. Raha hariva nge Seville sy Wolfsburg. Salama e. Salama tompoko. Io indray ianao le mihaino radio. Aza mihaino radio. Io indray ianao le mihaino radio a. Maka tsirony. Fantatra ianao. Maka tsirony. Vonona ka. Ay, alefaso ary. Ie, ah maheno an'ilay resaka hoe karama kely sy ny olan'ny tanora dia mba te hizara aho hoe ze ho an'ny tanora miheno amin'izao dia mba vakio re misy hoe boky izay any Père riche et Père pauvre. Mba tsara ny tanorantsika ampivakiana an'izany boky izany mba havoatra anazy amin'ny fiainana. Ny ankizy efa kamo mamaky. Aleoko père père Mankasitraka anao. Inona Aleo tsara mamaky le Le Petit Poucet. very ato eo fa satria tsy maintsy nisy antso maika na tsy maintsy noraisina Le mahakasika Petit an'ilay hoe Poucet. Ils vont le Petit Poucet. Tout au bord de la rivière. Tout au Inona bord le de Andriantany. Le mahakasika Comme le karama devant farany ambany teo mbola Campagnard, io tsy misy bandy mijoro. misy fiakarana izy teo le fanambarana. Tsisy hono le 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 écriture. Ah mbola tsisy anie e, fa mieritreritra hoy aho. Zay ny Ay. atao anatin'le Manao ahoana e? article kosa e, fa tsy mbola Allô? misy. ah. Barcelona Eto, sy Benfica ah. hariva. Allô, miarahaba tompoko, maheno? Miarahaba tompoko, maheno anao, maheno anao. Ya. Ah, zavatra saika hiteny kely fotsiny an'ilay le fefy eo amin'ilay paositra vao namboarina eo ampitan'ny BMO eo Antaninarenina io. Voamaly. Le fefy tôle maitsomaitso io. Ah, ah. Foftel. Ah, tena efa ela loatra angamba io trano io, vita le zavatra ao anatiny ao, tena efa vita tsara tarehy. Io no mamorona embouteillage isaky ny amin'ny 4 haka mpianatra. Tonga Ka dia miandry kaory an'le- toerana io. Miandry le CRGS any Tamatave ampiasaina. Dia tena mba misintona ny sain'ny tompon'andraikitra mba jereo fa tena mijaly ny vahoaka. Tery le lalana. Aleo sintonintsika le tompon'andraikitra. Okay. Mankasitraka indrindra tompoko. Misaotra tompoko. Hay vy, io. Fanairana. Mbola tsy. Ah, tena marina ny teny olona teo, mbola tsisy ny texte officiel mahakasika an'izay. Za ty mahay imitation ana fanatsofana hazo any Ambatondrazaka. Ya. Dia tapaka le zavatra noteneniko teo sady mandeha ihany ny fanatsofana hazo atsy ambadika atsy a. Eto fa Dia. Vous êtes amateur de séries, de films en streaming, de jeux vidéo en ligne ou bien plus encore? Toujours plus de bons plans avec Wi-Fiber. Profitez d'une remise exceptionnelle et ne payez que 159 000 ariary par mois pendant 6 mois pour tout nouvel abonnement de 24 mois. N'attendez plus et profitez de l'offre Wi-Fiber Prime au prix du Discovery pendant 6 mois en édition limitée. Offre sous condition. Wi-Fiber, désormais disponible dès 12 mois d'abonnement. Rendez-vous auprès de nos points de vente. Orange. Les idées ont besoin d'énergie pour grandir. C'est pourquoi Total Energy lance le challenge Start-upper de l'année. Tentez de gagner une dotation financière, une visibilité médiatique et un accompagnement personnalisé pour votre projet. Un jury local récompensera le meilleur projet de création d'entreprise, la meilleure start-up de moins de 3 ans et la meilleure entrepreneuse. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses dans votre pays? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper point totalenergy point com. Ivenco manolotra anao Zay ao amin'ny Palais des Sports ny alahady 5 décembre amin'ny telo ora sy 25 minitra. Ny tapakila dia efa azo jifaina ao amin'ny w w w point ticketplace point io na eny amin'ny Masina La City Ivandry sy Akourdic. Sponsor Masina, boisson officielle Chill, partenaire Ticketplace, Airtel, Pretty Woman, JLG Boutique, Studio Max, Mimsary, Taf, Cops, partenaire média RDJ. Masina, un accès vers l'avenir. Evenco manolotra anao Zay ao amin'ny Palais des Sports ny alahady 5 décembre amin'ny 3h25. Ny tapakila dia efa azo jifaina ao amin'ny www.ticketplace.io na eny amin'ny Masina La City Ivandry sy Akoor Digue. Sponsor Masina, Boisson Officielle, Chill, Partenaire Ticket Place, Airtel, Pretty Woman, JLG Boutique, Studio Max, Mimsary, TAF, Cops, Partenaire Média, RDJ. Masina, un accès vers l'avenir. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Salama ô! Rehefa jerena dia ohatran'ny tena matihanina e! Nefa tena tsisy zava-pantako mihitsy taloha. Nandalo tao amin'ny Sanifer dia ohatran'ny hoe lasa prof be teo noho ny torohevitra tsara be azoko tao. Aza mitady hafa intsony fa Sanifer no izy. Maro karazany ireo fitaovana azo jifaina ao. Tsy mora anefa ny misafidy an'izay entana tena ilaina amin'ireo tetikasa fanorenana na fanavaozana atao. Soa fa misy an'ireo mpanolotsaina ny Sanifer manoro hevitra sy manampy mandritra ny tetikasa ataonao ary sahaza ny volanao. Na matihanina ianao na olon-tsotra, tongava ao amin'ny Sanifer. Fahaiza-manao tena mety aminao. Afaka manjifa ihany koa ao www.sanifer.mg. Sanifer, le meilleur. Miakatra foana ny vidin-javatra. Aiza ary no ahitana vidin-javatra tena mora amin'izao? Kibo! Kibo! Efa misokatra Kibo, magazay vaovao be amin'ny vidiny ambany be. Olon-tsotra ve ianao? Kibo! Mpandraharaha? Kibo! Mpanjinjara? Kibo no izy. Izay entana vidiana ao andavanandro ho hitanao ao amin'ny Kibo avokoa. Ahitana marika isan-karazany ary maro safidianana. Tsy afaka mivezivezy? Kibo no manatona anao. Alefaso ny kaomandinao ao amin'ny www.kibo.mg. Fa Kibo manao livraison a! Kibo, mora ranao alarobia eo akaikin'ny Sanifer. Mba fety e! Fietsena mahazatra anao fa amin'ny vidiny mora kokoa. Kibo, je gagne gros! He, ndao hanao fotoana hiara-hikorana. Theatron manolotra anao Poopy. Poopy, ela tsy nifampitaona tao Antsahamanitra. Ny alahady 28 novambra amin'ny 3 ora tolakandro. Ho hirainy ao avokoa ireo hira nahafantaranao azy, arahina soradihy. Ny tapakila rehetra dia efa azonao jifaina ao amin'ny Super Music Analakely. Poopy, la voix du cœur. Partenaire Sandrify, Digitron. Partenaire média RDJ. Ao Antsahamanitra amin'ny 28 novambra amin'ny 3. Aza adino an! Ianareo ve hijanona sa hiaraka aminay? Grand concert VIP Mahaleo miaraka amin'ny Original Events. Ny asabotsy 27 novambra manomboka amin'ny 3h30 eny amin'ny Karibo Hotel Domaine Manerinerina. Hisy ny vahiny asaina manokana, fangalana sary, séance dédicace, show bar iarahana amin'ny Kapisa Drinks Madagascar, feu de camp, fisakafoana sy kitonotono, Gold Pass 50 000 ariary, Silver Pass 30 000 ariary. Ny tapakila dia efa azonao jifaina ao amin'ny tranonkala ketrika.com sy eny amin'ny Karibo Hotel Analakely. Mpanohana Kapisa Drinks, Rotary Club Ambohitsorohitra, L'étendard, ketrika.com, Manda Seafood, Radio Officiel, RDJ. Ma fille me fait penser à moi quand je la regarde. On est fan d'aventure. Je passe mon temps à courir et ça l'amuse. On dirait un mini-moi, mais elle a besoin de beaucoup plus de fer pour sa croissance. C'est pourquoi, quand il s'agit de lait, je choisis Blédilait Croissance. Parce que main dans la main, on lui apporte le fer dont elle a besoin. Et parce qu'elle a besoin de 6 fois plus de fer que vous, Blédilait Croissance est riche en fer. Avec en plus tous les bienfaits du lait. Main dans la main avec Blédilait Croissance pour l'accompagner tout au long de sa croissance. J'ai 15 secondes pour vous dire comment acheter, vendre, livrer vos produits facilement, se faire livrer à Tana ou en province. C'est bientôt Noël. Un vide-dressing ou un vide-grenier s'impose. Mieux encore, votre boutique en ligne super visible par tous. Aruna, téléchargeable sur Google Play. Achetez et vendez comme jamais auparavant. Kupaelo, kupaena, lama Sasa Fatapakamerano, Isaroa Koba akondro. Koba fraise. Kobay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobay, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Apostolic and Prophetic Encounter APE 2021 Awakening, fahatelo, ny fahefatra ary ny fahadimy volana desambra ho avy izao, manomboka amin'ny 8 ora maraina ka hatramin'ny 12 ora atoandro sy amin'ny 2 ora tolakandro ka hatramin'ny 5 ora hariva, miaraka amin'ny Pasteur Eddy Agape Rabesoelina, Love Chapel, Pasteur Heritiana Randriarimalala, Vahaonolo. Apostoly Christian Fondassi avy ao France ary Bishop Shama Apoam ao amin'ny Tabernakely Anosivavaka, Espace JR. Radio officielle RDJ. Sous le haut patronage du ministre de l'Enseignement technique et de la formation professionnelle, sous le parrainage du gouverneur d'Analamanga, la direction régionale de l'enseignement technique et de la formation professionnelle d'Analamanga vous invite au Salon des métiers et de la formation professionnelle avec les établissements techniques et professionnels agréés par l'État le 25, 26, 27 novembre au lycée technique professionnel d'Alarobia. Partenaire officiel Scoop Institute. Partenaire Cementis, Luximina Training Institute, ESCM Business School. Entrée gratuite. Omenay anao ny fiovana. Baobab Plus hanome anao ny hazavana. Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro. TV Home 5000 miasa aminao isan'andro. Jiro efatra sy télé écran plat ray. Oay! Sady afaka ichargena finday. TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 25 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy ny 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny hazavana. Omenay ka raiso ny fiovana. Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia aloha avy tsikelikely raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Visca, une batterie qui ne vous lâche pas. Visca, de 32 à 200 ampères, il y en a pour tous les choix. Visca, profitez de la puissance qu'il apportera. Visca, t'inquiète, t'enverra partout où tu vas. Visca, à Tana comme au-delà. Andehana vaksiny miaro amin'ny coronavirus a, satria izay no anisan'ny antoka azahoako fahasalamana tsara ka ahafahako mamelona ny ankohonako. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra masiso tompoko lahy sy tompoko vavy. Rivotra masiso. Rivotra masiso. Ny akanjonay sy ragoty tamin'ity anio ity dia avy amin'ny Tantine, izany hoe Chic by Fabiola no Choc by Fabiola. nanome an'ity. Dia anay mitsamina ity, Chic by Fabiola io a, Zay dia zany. mahafinaritra. Volon'i Larissa dia tsy nataony niniana mihitsy aminay. Ny resaka ataoko ny any ny resaka Inona any moa amin'ny Barawa amin'ny zoma a. Ah, Barawa amin'ny zoma dia inona le anankiray, inona le nanontaniako teo amin'ny Ligue des champions amin'ny Dolevy. Dolevy. Iza ny Barawa? Dolevy. Dolevy, inona ny dikan'izany? Vokin'inona? Ny midolevy zany a dia hoe tena revy no limite e. Zany hoe tsisy fetrany io fa tonga dia efa ohatran'ny hoe mitoto koba e. Ohatran'ny hoe manoto vary amin'ny laona zany ny midolevy hoe tena akisisika be ozy le ohatran'ny hoe tonga dia kawitry tsisy fetra. Ka io fotoana io dia any tsy anaka midolevy io zany a. Ka andeha ao daholo ny ohabolana rehetra. Manomboka any amin'ny sardine ka hatrany amin'ny ah. Dia eny amin'ny SMS Ohatran'ny Antanimora ilay izy, raha tsy diso. Antanimora na Soanierana? Ohatran'ny Antanimora ilay izy ka. Antanimora? Ah, miaraka amin'ny Vadakoto, dia Solomenadahy ary Fanahy. Izy io dia amin'ny le 5. 5 Raha ohatra ka ana dia efa volovoloina fotsiny fa ho tenenena ny daty tena marina fa le 5 ny antony miramina be ty. Ah, ny le anankiray niteneniny lahy teo, le alohan'izay, le aloatra. Le barawa. Le aloatra, le aloatra. Ny fiza loatra ve? Ny fiza loatra ve? Tsy haiko. Fiza loatra re. Le misy barona ve? Tsy efa tsy haiko. Aza aloha barona efa tonga ny tonga. Ny dolevy io zany dia verbe dolevy. Dia rehefa hoe dolovezina zany a, dia tena hoe ahontsany. Dia ny resaka etsy amin'ny barawa zany nitarika vokin'inona. Efa hitanao ny any amin'ny barawa? Hitako ny Tsy barawa. voatery ny dadanareo Fa zay ianao. vao zay vao naheno. Zay ianao vao hijery vokin'inona. Efa nahita vokin'inona ny cabaret. Raha mankafy an'ireny hira ireny ianao a, dia ho eto ny ho eto nareo. Amin'ny zoma manomboka amin'ny 8h30 eo amin'ny restaurant Barawa eo Anosizato. Akaikin'ny Leader Price ilay izy, alohan'ny Santilo raha avy ety amin'ny tetezana dia amin'ny ilany ankavanana. Vao miala ny Shell dia akaiky be, Shell voalohany dia akaiky be eo ilay izy. Tsara ny parking. Malalaka farak'izay. Zokiny. Dia ny tarika Vokininina dia Nem misy ihany an'i koa moa Lily manome toky ireo. dia Luc, ny latiko moa le Nem moa zany le tsakoka tarehiny iny. Efa tsy Nem Luc, intsony zao fa Lily, Dem. Goty. Luc, Lily dia Goty dia hiakatra sehatra ao ho anareo ny mbola tsy nahita tao amin'ny CCSK ny Amande. Ny Amande dia orgue fanaka tena tsara dia tsara. Mitovitovy tamin'ny Farfisa izy tamin'izany. Fa dia miaraka amin'ilay vatany be hitondrany ary azy ao dia izahay Vokininina hanao ny hira bagasy, hanao ny hira gitara, ny hira tamin'ny RTM talohan'izy may. Ataoko an'izay foana ny fomba fitenin'ny RTM sy ny RNM. Dia ny hira gitaratara fahatsiarovana isan-karazany miaraka aminay sy Luc izany. Eo koa Lily moa izany. Dia izay telo mianadahy moa no tarika Vokininina alohan'ny hitetezanay an'izao tontolo izao dia io izany no cabaret farany Mitotorebika ataonay. henjana be hono izany ny hoe midolevy. Fa rehefa badabada lela hono ilay izy ka hoe tena revy mihoatra, dolevy mihoatra be izany. An? Tonga dia todolevy ilay izy. Todolevy. Mahazo aloha ny tsenany. Dia misy ihany koa Faragloma sy Marion ny ao amin'ny espace Lorraine Ambatomirahavavy amin'ny faha-19 ny volana desambra manomboka amin'ny 12h30 tolakandro izy io. Izay ihany moa izany ny azoko ato fa za koa mbola tsy Fa raha ohatra izany olona tena mitotoreto mahakasika mpandriana ao tanteraka anatina an'io fitiavana izy io. mafana be ty dia midolove. Espace Lorraine Ambatomirahavavy amin'ny faha-19 ny volana desambra, Faragloma sy Marion dia miaraka amintsika Aiza ho aiza hatrany. izany? Ay, aza dia mba mazaha, mbola tsy Géographie. tany fa. Ay, ny baolina kitra ny Ambatomirahavavy Ligue des Champions lalana. hariva, fa aloha hiditra ry Arona aloha dia hiditra ry Arona dia rehefa avy eo omentsika ny vaovao momba ny Barcelone sy momba ny Manchester United. Mahafinaritra ny vaovao ara-panatanjahantena any ivelany any. Milay foana ny club e. Ny alefa Barea koa tsy maintsy amporisihana. Arona. Zareo amin'ny Arona, Monsieur Christian, haiko an'izay ilay anarana. Miarahaba anareo. Anarana hoe seza indray. Miarahaba ny mpihaino rehetra rehetra dia ny hanombohana azy aloha angamba ny hoe hamerina kely satria mandeha ilay dokam-barotra amin'ny vaovao an'ny TV Plus ireny, ato amin'ny rivotra ihany koa mahita ny olona any Facebook ihany dia Arona zany dia averina hoe application ahafahan'ny tsirairay avy mivarotra sy mividy. Zara angamba natao amin'i Liana dia nanao ilay Arona, sarin'Arona be dia be nalefan'i Leroy tamin'ny tena mahatsiravina be anie. Dia izy io an, natao hoe ho an'ny tsirairay avy an, fa misy ny tolotra. Ie, ohatr'izay Raha manga mihitsy zany aloha. izy io zany dia manga Arona. Alefaso rangahy fa le Natao na ho an'ny olon-tsotra na ho an'ny matihanina. Larissa zany dia amidy ny téléphone. Koa Larissa no amidy. Ah non, hein. Non, non, non. Fa misy ny tolotra ho an'ireo mpivarotra matihanina zany dia ohatran'ny hoe somary nafenina ilay izy hoe ho an'izay olona nanoratra anarana voalohany dia nisy ny ohatran'ny hoe article gratuit jusqu'au 26 novembre, izany hoe nahazo quota-na article mihoatra izy dia noho ireo olona be dia be nisesisesy izany dia ohatran'ny hoe tonga saina izay hoe aleo ankasitrahana hatrany dia izay ilay izy Fa raha efa maro dia be ny, efa maro ny tonga. Tena ny akanjom-behivavy, ny boky, Ka ny akaikikaiky kiraro. fety io ah. Dia izay, efa manomana ny fety mihitsy ny olona izany dia Ka efa alana ny ao mba hisoloana tsara. zareo. Misy zavatra manitikitika kely anao. Alana ny ao aloha mba hisoloana tsara. Izay ilay ataony. Misy zavatra Inona manitikitika iza kely indray anao hoe manitikitika anao raha izao? ohatra ve ny anareo ve tsy misy hoe fanomezana fapo ho an'ny mpanjifa izany hoe za mba mitady an'izao zavatra izao. Dia ilay olona indray izany no miteny hoe za mitady an'izao article izao. Ny tadiavinao inona? Io izao ohatrany ny hamaliako anao an'izay hoe ny service Manara client molotra. tamin'ny voalohany an, nisy ligne anankiray nomena anazy fa be dia be ilay olona taty niantso an'izany an'ilay laharana anankiroa averiko ihany ilay izy 034 28 041 41 dia ny 034 25 041 41 fa izay mihitsy ilay izy hoe za mitady an'izao mbola tsy zatra izy izany no ohatrany hoe mampiasa an'le Kandao marary. le fiteny hoe le application misy an'le option rehetra rehetra. Fa zay no tena hoe herin'ny Arona zany raha hiteny ianao hoe comparé amin'ny Facebook a. tonga de ohatrany hoe ny akanjom-behivavy ohatrany, de miditra ianao vêtement, miditra ianao femme, miditra ianao Ay, jupe, miditra lasa vêtement mini fa tsy jupe, hoe lasa mini jupe droite miditra hoe miditra Misy filtre miditra maromaro. miditra vêtement a, fa tsy hoe miditra bêtement. Miditra vêtement. Miditra mini jupe. Ohatr'izay ilay izy, De misy koa miditra mini jupe. De tena misy filtre maromaro hoe zao le marque tedaviko, zao le taille tedaviko, zao le couleur tedaviko, tonga de mifanojo am'le tedavinao zany le izy. Fa le izy misy hoe deuxième main. Misy a ny deuxième main, De le izy misy aloha tonga de vaovao. teneniko hoe ny fripy sy ny deuxième main tsy mitovy. Ny Ah fripy oui, a ah, tsy mitovy. de entam-bazaha tany a, zay tsy hitany zay hanaovana azy a, Ny maharatsy azy. de zay tsy hitany zay naharatsy azy de nalaintsika gasy. Fa ny deuxième main de ohatrany hoe hiteny aho ohatrany hoe ny kiraron-janako ohatrany manana valeur amiko io kiraro io, fa zay le izy hoe nanaovany 3 volana le izy a, tsy simba, de teo le izy hoe anina de Satria izy mety mitongotongotra. asoloka hafa le izy, de zay mahatonga anah hoe anina. Marina. Zay le deuxième main, fa ny fripy tena hoe Fa efa misy fanontaniana industrie ao ambadika ao zany. Fa ny fanontaniana tena saika hoe tena apetrako mihitsy, fa de ty moa zany adinoko ny laza azy. Ny anareo ve? Ny anareo ve Ianareo ve ohatra hijanona zany- sa hiaraka aminay? Ohatra zany ty akanjo ty zany a, no alefako ao. De nareo ve miteny hoe, ah, mahabe loatra kosa ny anao zany? Ohatra hoe ty zao, ohatra ny hoe amidiko zako hoe 40 000 ariary. Zay moa le Ohatra. fanontanian'i Goty tamin'ny fandaharana farany hoe nareo tsy Mametra. maka tombony amin'le Ah, ah, akanjo tiako vidy tenenina entana. hoe Fa ahoana ny mametra ve? niainanareo? Mametraka, ny tiako tenenina hoe mametra ve nareo rehefa hitanareo hoe mba tsy rariny loatra kosa Ka zay. zany ka? Raha ohatra hoe ny ho an'olon-tsotra zany dia nifehezina le izy hoe misy quota na hoe article 10, satria zay le nitenenina hoe olon-tsotra tsy natao hoe tena hoe hivarotra zavatra be dia be, dia napetraka arbitrairement le izy hoe 10, fa rehefa avy eo a, hita hoe raha ohatra te hametraka plus ianao, de hoe zay mba maka hanina kely, raha ohatra ianao hanampy 10 en plus a, de mba mangataka izay hoe mba ampiana 5000 ariary zany, ohatr'izay le fomba iainanay zany a, de aleo tsorina le izy tsisy Mahay miaina. Ah, miankina am'le hoe anana le olona, fa io zao a, de zay no toromarika moa zany ny équipe marketing hoe be dia be le olona tonga de tena nametraka article tao anaty application, de amena fankasitrahana izy a, de mbola ampiana raha lanin'ny zareo zany le article quota sy le article gratuit azony a, de mbola mahazo mihoatra noho izay zany, de io de tsy mitsahatra ny mivalider article zay am'izao. Le 17 millions moins 6 millions moa zany, 11 zany no tsy tena mazava. Ny am'le ny Mahamasina indreo resako koa. Avy eo koa le profit net en dollar anay le Misy zao vao maheno i Monsieur Christian. Le eo amin'le fanoratra Haruna aloha averina foana ihany fa Averina foana ihany. Tonga de averina olona Haruna a, H A R O indroa N A H. Haruna! Ahoana Haruna. tompoko? Io zany nezahanay hoe afaka soratana de gauche vers la droite na de droite vers la gauche le izy no tena marina. Ny fanoratana ny voakin'inona de V A O A accent circonflexe K N de apostrophe I 2 N. Any a, I L vont chanter le vendredi manao entraînement zany tsika. Ao anatin'ny resaka restaurant Barawa de fantatritsika fa ny restaurant Barawa de misy sakafo tsara tena mahafinaritra, ry Larissa zao ny vavolombelona, de ry zareo no manao ny sakafo zany amin'io zoma io, fa izahay no manao ny mozika. Fa ny mozika tsy hoe kalon'ny fahiny fotsiny ataonay ao a, fa mifangaro ny resaka bagasy, mifangaro ny resaka nem sy ny ohatran'izay zany, de any tsika mifankahita momba an'ilay izy. Fa ny resaka baolina raha hariva aloha zany a, ny dernier jour ny Ligue des Champions angamba ty a, avant dernier tsy haiko, hein. Ah, mbola quatrième ka. Quatrième jour. Tena afangaroko am'le course anankiroa amin'ny Formule 1 sisa. Ho anareo namanao amin'ny mankafy Formule 1, za koa nge zavatra zalahy de mba miresaka eo ihany zalahy, efa za a, faniriako fotsiny ho antsika ao anatin'le tarika mankafy an'le hazakazaka automobile, aza atao ohatran'ny Cristiano Ronaldo sy Messi aty amin'ny kitra zalahy ny resaka zay fotsiny. Raha hariva Dynamo de Kiev sy ny Bayern. Fa anao moa lesy tsy ho resahan'le roa foana na bisikileta ary tenenin'ilay io. Ataonao ohatran'izay? De ataonao ohatr'izany foana. Ah, Dynamo de Kiev sy Bayern raha hariva amin'ny 20 ora sy 45 Kay, minitra. io no mba jereko io. Ah, dia Villarreal sy Manchester United, ary dia efa iza moa zany no ao Manchester United mbola tsy hay aloha. Fa anisan'ny zavatra mahafinaritra aloha zany hoe ny Steven Gerrard aloha zao a, zay hita nanao fa iza le ny entraîner ny Steven Gerrard, satria any amin'ny Aston Villa. Manchester United no tena mbola ho Aston tanjona lery. Villa. Iza? Aston Villa aloha. Fa ohatran'ny hoe lalana makeo à Manchester io rehefa avy eo. Liverpool. Liverpool kokoa. Ay moa Liverpool, ouais, na be indray amin'le mpanao Formule 1 amin'ity. Eny efa ny Liverpool kosa aloha zany aloha i Klopp ihany. Klopp ihany mifoka sigara e. Hein. Dia i Barcelona sy Benfica. Fa i Barcelona efa kotofony ao a. Dia i Benfica. Dia i Malmo sy Zenit. Tony le jerena résultat fotsiny raha afaka pitso. Dia Sevilla sy Wolfsburg arahana tsara koa io satria misy ny Lille sy Gurburg anankiray koa. Za maka Lille foana, mahafinaritra anahy foana ry Lille. Dia i Chelsea sy ny Juventus a, ady velona ity kosa aloha a. Chelsea sy Juventus, izay ny androany aloha. Ny rahampitso aho dia mbola miankina amin'ny miala amin'ny RAM ny réseau-ko. Fa izay no hitako ny androany aloha ka dia mankafy rahariva aloha. Nefa rahariva ihany koa dia mbola Koh-Lanta. Tamin'izaho mbola mahiahy dia manao an'ilay solomaso ohatran'ny carré carré tadidin'lah iny, dia misy olona miarahaba lesy teo eo Ampefiloha. Ah, ela be anao raha Rija no tsy hita. Rija iza raha hoa? Hay Rija Ramanantoanina le. Gaga mihitsy aho. Io za ary ne mainty nge le Rija izany hoa e. Ah, fa na dia izany ara Rija kokoa lesy ho an'lah. Dia amin'ny samedi, samedi. Ouais, nareo ary miteny an'izany fa nandalo eo Analakely dia misy fanina tamin'ny adala dia hoy izy fa inona izao mamoaka tena tsy mahatonga tena tsy mamoaka album io sisy mantsy. Rija Ramanantoanina ny sabotsy. Ianao mihitsy ange no tenenina amin'izany e. Ka za sady natahotra be fa ohatry ny hoe Hay ve enao mihitsy ka. Enao mihitsy no mahagaga ny olona fa maninona enao tsy mamoaka album. Album photo fa na alika album na matiny. sary vidéo fotsiny ary anie e. Tsy tena marina. Sao dia avoakan'ilay rony Andao rangahy Facebook fa ohatran'ilay andao rangahy iny tsy koa. hiombona dia tonga dia avoakako. Ah, Rija Ramanantoanina ny sabotsy 27 novambra amin'ny 4 ora ao amin'ny Snack Pizzeria Candice eo Ambatobe. Dia ny alahady koa izy mbola eo a, rindran-kira lehibe. Tsara kosa rangahy ireny hoe rindran-kira lehibe. Izany indray dia miseho. Fa oviana moa ilay James Bond tao amin'ny Palais des Sports ity? Ao amin'ny FJKM Malaza Gilead. Tamin'ny lahady. Le James Bond le tao amin'ny Palais des Sports. Ay, ay, tamin'ny lahady fa nahazo olona. Ny lahady indray izy dia rindran-kira lehibe ao amin'ny FJKM i Rija Ramanantoanina ihany io. FJKM Malaza Gilead. Raha raha ny son any Ambondrona tany amin'ny gymnase Soavita. Tena liana mihitsy aho, zany hoe miritsoka nanao ilay sary foana. Ohatran'ny lay be. Satria nasiana Sary gymnase ve namboarina? Ay, nasiana kosa angamba, nasiana sarapute. Fa inona? Ah? Parachute. Ah, sarapute. Oui. Ah, fa le olona miaraka amin'ny rindran-kira lehibe an'i Rija ity ah, misy an'izany amigafy. Rijakira ange ilay izy zany e. Ah, rijakira. Misy hoe amigafy. Pire zany amigafy zany. Fa reo tsy migafy reo ah. Dia ny Eh, feo nampalahelo dimy ty ramatoa nanao soutien dia ny- Sonal Orga Amondy. Io ty misy an'izany le teo raha hijery eo lah. Aiza koa? Sonal Orga Amondy. Dia Fandraisana Nany ny arina bateria izany. dia Rivo Kely pianiste. Ie. Zany zao miaraka amin'ny Rija Ramanantoanina. Ie, andray Rivo spécialiste any amin'ny tendry clavier amin'ny tanana ilo. andray any Christian tsika fa Raiso. satria mbola Nga tsy misy zavatra be fandraisana dia be eh. Ay, fa Fa tsisy mamaly vahiny ihany hafa ao. zao. I Aldini tsy ao ah. Raha I Aldini tsy ao ah. Aha, tsy ao. Ny ny Aldini aloha averina ihany Ao, dia ameo numéro. amin'ny zoma sy asabotsy. Ny fiofanana ny zoma zao ah dia resaka akoho manatody lava sy akoho fakana nofony. Ay, zay ah. Ah, dia ny alahady kosa ary ny Dia ameo le zoma numéro zany le ah, adin'ny dia Aldini. sabotsy kosa dia resaka kisoa. Resaka kisoa. Efa sabotsy ty Le resaka kisoa nisy devoly efa any anaty ranomasina. Fa ty côtelette. Tsy mahay milomano, tsy mahay milomano izy ty zareo mampalahelo aminy. Fa le numéro tsy aty amiko. Ay, ay. Ty indray kosa dia samy manongilana tsofina sy maso fa ao raisina dia atao eto eo eo ah. Io anareo schtroumpf rehetra eo. Zao. Ao. Eo. Oui, donc nous, à l'Union européenne, on va faire du clean-up de beach, de fanadiovana of the canal of Ikopa, and in the side of the sisin'ny canal d'Ikopa, nous allons make fanadiovana. It is not Tagnamaro, but it's a very good work for the tanànan'Antananarivo ville, quoi. Hein? Amin'ny asabotsy izao dia tongava daholo manadio ny sisin-dranon'Ikopa. Ty kosa aloha dia ombako manana amin'ny Mahery Lanto Manandafy a, fa tamin'izay nankany Ihosy, ah, ty tsy resaka politika mihitsy a, tamin'izay nankany Ataoko ange Ihosy a, paozin'ny Mahery Lanto Manandafy dia zany. eny amin'ny lalana eny a, feno ankizy kely mangataka rano a, sy tavoahangy. Dia raha mba azo atao raha ohatra nareo mandeha mankany Tuléar io a, mba mitondrà rano sy tavoahangy. Marina e. Na Fa sao dia hoe le langilangy sy na le tavoahangy. mankany Fort Dauphin sy ohatr'izany ireny, mitondrà re. Tsy dia sarotra angamba mitondra an'izany. Mitondrà rano sy tavoahangy a. Ity misaotra an'i Mahery kosa aloha ny Mahery Zay moa dia Lanto a. nanana fikasana handeha ho any Fort Dauphin amin'ny fitomboan'ny volana desambra fa noho ny antony tsy miankina aminay dia ahemotra amin'ny fotoana manaraka indray io a. Nefa efa mba miboaboaka ery tato an-tsaiko tato. Tsy lasa e. Ie. Christian, anatin'le ino moa zany promotion, nisy promotion le niteneninao teo a. Sa moa mbola tsy Mangididy tompoko ny oroko fa tsy manala tain-delo De ho aho. Azafady e. an'ireo olona 100 zay moa le promotion tamin'izy napetraka hoe ho an'ireo olona 100 zany a, zay mampiasa ny misy code promo zay angatahana Facebook zany hoe mamaly le olona de alefanay le code promo, de ho an'izay olona mampiasa ny code promo io zany ao anatin'ny application de mahazo livraison gratuite. De izy io moa zany a, amin'ny Facebook, amin'ny LinkedIn, amin'ny Instagram misy mamaly an'io daholo. De tena raha tsy diso aho, tena efa ohatran'ny efa Feno? kely de kely Kely sisa sisa? ny Ny 100? Tsy voaisako ilay izy hoe firy sisa fa ohatran'ny efa tena ratsan-tanana eo angamba ka ty. Zava-tsoa, zavatra lehibe, zava-tsoa zany fa de mametraha kely fa ne. Le lalan-tarobia fa Ary rehefa ny ray sisa moa olona zavatra isaina ka tsy mampiasa tanana de tsy mampiasa tongotra de inona ary? Ie. Le ampiasaina. Ie, Le ampiasaina. Le lalan-tarobia, monsieur Christian. Marina. Ie. Averiko le le numéro de téléphone na 034 28 041 41, de misy koa le laharana faharoa zany zay napetraka hoe 034 25 041 41. De raha misy fangatahana fanamarinana na misy fanampiana ilaina de mamaly anareo ny service client amin'ireo numéro ireo. De ireo moa zany somary occupé foana Amin'ny le lera ligne fa de rehetra. lana tsiny raha ohatra hoe raha occupé le izy, de mba miangavy zay mba miandry kely fa tsy maintsy miverina amin'ny rappel zay vao malalaka zany. Ay. Ie, mankasitraka anao nitondra an'izay De tonga vaovao mijery tamin'ny voakininina amin'ny fiainana zoma raha afaka e. Ahoana tsara le fanoratana le voakininina? Voakininina, De tany hoe le ao voakina de avy eo aminareo. inona? Zany hoe ny modernisaina le izy zany satria voankininina le izy. Ny fanazavana momba ny nahatonga ny ananay le voakininina aloha de RTM aloha tamin'ny voalohany. Sangisangy zary tenany hoe misy ekipa ny Clara rehefa mihira zay de taka izy e, tarika voakininina e. De mamalamala an'izay zareo rehefa mihira. De rehefa avy eo zay nandeha niodina, nandeha nanao kalokalo ny fahiny tany ivelany tany, de hoe iza ny atao anarantsika e, de namoromporona anarana zay, ndao le voakininina alaina zany satria mba ho fahatsiarovana, fa nosoratana le izy natao moderne de V O accent circonflexe K N apostrophe I Raha 2 N, ohatran'ireny le Holiday Inn ireny zany hoe elles vont chanter du calme fahiny vendredi. Ny restaurant Barawa dia ery alohan'ny hatongavany amin'ny Leader Price eo Anosizato a, eo ankavanana eo ny parking, tena malalaka be mihitsy a. No Limit zany ny hira ataonay ao anatin'le izy, ary de misy restaurant mahafinaritra no mandray an'io toerana io, de ry zareo ihany no manao ny sakafo. Ny vidim-pidirana dia 20 ariary, ary ny numéro ahafahanareo manao ny famandrihan-toerana kosa de ho avy tsy ho ela ny numéro zay omeko, dia ny fitiavako rehetra de ny foko 034 41 034 41 838 57. Maheno zany ry Tahina? 034 41 838 57 zay zany ry Barza, 034 41 838 57. Ry Mamsa ve hijery? 034 41 838 57. Azonareo atao miantso manao famandrihan-toerana na tonga de tonga amin'ny fotoanan'io amin'ny zoma io fa asiana toerana ombenareo fonao hoe. Ie, mba teneno kely eo ny rivotra ny bus 182 Ambolokandrina Ambohijatovo fa mamadika plaque ry zareo fa tsy mandray olona amin'ny terminus Ambohijatovo fa mamadika plaque. Ny ankoatran'izay ihany koa, ato misy manao fitarainana amina resaka jiro eny amin'ny Mahamasina eny a, satria dia zara raha misitraka an'izany jiro izany zareo zany a, miantso ny liste verte zareo a, dia tsy misy mandray a, mba hampitao fa tena mijaly secteur Mahamasina. Dia ankoatran'izay misy an'le vacataire sy ny sisa nangataka teo hoe mba resahany koa satria 11 volana nefa mbola tsy niraisin'ny zareo ao anatin'ilay izy. Le izy nefa le vola hoa kely ngeo ahy. Ny resaka ara-bola moa zany be dia be ny resaka manodidididina an'io moa zany, fa ny anahy moa zany ny zavatra mahafinaritra ohatrany hoe amporisihana ny rehetra e. Izahay dia manana fikambanana zao a, nihaona izahay tamin'ny asabotsy. Io fikambanana io a dia fikambanan'ny ankizy niara-nianatra tamin'ny classe de troisième. Efa ela ihany zany a. Dia ny fanazavana tsotra sady mazava amin'ny fifankatiavana sy ny fifankazahoana dia ity: eo amin'le ambavan'ny adolescence eo a, mafy be ny amitié. Eo amin'ny vao manomboka atao hoe miala sakana ny fiteny azy. Eo anelanelan'ny 13 taona ka hatramin'ny 17 taona eo. Ny mpinamana any amin'ny mpiara-mianatra no matetika no tavela mifankahazo amin'ny mandrakizay. Eo amin'ny adolescence tsinona matanjaka be. Nenay zany aloha dia tantarainay eto mihitsy fa izahay ao anatin'io fikambanana troisième un tao amin'ny lycée Ambatondrazaka tamin'ny 1979 teo fa 76 79 zay niara-nianatra foana. Dia mahafinaritra rehefa tafahoana. Ny famporisihana ataoko dia ity, mazotoa isika rehetra manangana karazana fikambanana maintimolalinjavatra. Satria nahoana? Activité parallèle amin'ny activité principale antsika izay mahatsara morale ilay izy. Tena mahatsara. Ny antony, mifankahita ny mpifankahalala taloha, mifanontany momba ny fahasalamana, ao ny mahafinaritra, ao ny mampalahelo, misy ny efa lasa sy ny sisa, fa misy motera hafa tonga ao aminao mihitsy rehefa avy eo, ahafahanao manohy satria betsaka ny miresaka ankehitriny izany hoe misy cadeau amina resaka mariazy, tsy ampiasaina mihitsy raha tsy amin'ny fotoana manaraka, blouson cuir natao cadeau tsy nanaovana mihitsy, maty any ilay olona nomena an'ilay izy, ein, ka izay mihitsy mantsy hoa, ny fiainana dia mandalo. Teraka ianao tsy ho nahalala n'inon'inona taminao mbola kely be loha. Maty ianao iny lasan'ny Tompo fa any amin'ny fitsanganana amin'ny maty sisa tavela. Loha be kely indray ianao rehefa maty. Dia eo antenatenany eo an, manaova zavatra mahafinaritra dia makà sary an, dia ny sary an jereo. Ankoatra ny hoe vidéo somary menamena ireny kosa aloha tsy dia mety ireny an. Ireny aloha tsy dia tsara e. Fa hoe sary fotsiny hoe mahafinaritra satria ilay vent-leu zao any any vent-leu moa izany any an-dafy iny an, fa ny ato amidio. Nen'i Haruna zany zao an, misy sary mandehandeha any. De misy manontany amidy nga le slip menamena ah juste vidéo io ah de ah le slip menamena. De izay ny ilana ao anatin'ny hoe mamporisika ny ray aman-dreny hoe ny ankizy a raha mbola kely izy raha any am-piangonana raha sekoly alahady dia ampanaovy sekoly alahady izy, raha any am-pianarana no misy ny hoe parasco, raha sekoly tsy misy an'izany akory a dia hoenti manao zavatra hafa izy rehefa tonga ny faran'ny herinandro. Aza mieritreritra fa ala fialantsiny mitombina ny hoe tsy afaka. Tsia. Satria inona ny anaovana an'ity fiainana ity? Misy ny sasany mbola vao manomboka 25 taona dia efa miafy taky ny ho faty mihitsy satria hoe tsinjo ny fiainan'ilay zanany ao aoriana. Dia ny fiainany lasa fatapera be ngizema mifoha be, ratsy koa izany. Ity misy filazana kely vetivety aloha azafady. Nisy Peugeot 206 izay nandona olona teo amin'ny pergola teo Antaninarenina omaly hariva dia mbola nandona mbola nandona fiara dia azon'ilay taxi teo ambony teo daholo ny numéro anao fa raha za ianao mitolo-batana. Kay. Dia veloma. Na mitali-bontana. Dia veloma. Veloma amizay e? Ah, tsy mbola ka. Mbola. Tsy mbola fa. Teny kely sisa fa rano arany. Arona. Aingana i Arona. Dia amin'ny zoma ny Barawa. Le vendeur iny angamba no nohanina hoe ny slogan-n'i Arona dia hoe acheter et vendez comme jamais auparavant à Madagascar. Ça fait comme Lava zany e. Ny sasany mantsy izay hoe Video dia mivarota dia mamaly dia aloha hitsy ilay izy hoe tsy mbola afaka nividy sy nivarotra toy izao aho teto Madagasikara raha tsy niaraka tamin'i Arona. Angamba ny dikanteny malalaka hoe anaovana. Tsara kosa izany. Mankasitraka anareo. Bravo be zany. Ho antsika rehetra ihany koa dia tena ilaina. Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Saftido. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergie.com.